Tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Iza ary aho? Ireo hanome aina ny tantara, i Olsiliva miaraka amin'i Faly, Régis, Bruno ary Hervé. Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Ah, fa aiza zany e? Ohatran'ny manjavona be ny izay jereko rehetra e. Fa maninona ara ny masoko izany? Lohako ihany koa mavesatra be mihitsy. Fa maninona ary aho? Andraso aloha hanandrana hiarina eto ka. Kay! Kay! Tena tsy afaka. Marary hamafy ny tongotro. Ty tanako havia ty ihany koa ohatran'ny mavesatra be izany. Ah, ah, ohatran'ny fanina ange aho izany e. Tena fanina. Ah, fa inona ny zava-niseho fa tena tsy mba azoko mihitsy izao ka. Marina e. Fa aiza ity toerana misy ahy ity? Trano be. Trano be tsara tarehy. Ary tamin'ny fomba ahoana moa no nahatongavako teto e? Oviana no taty? Ary iza ihany koa nitondra ahy taty amin'ity toerana tsy fantatro ity? Tena mbola tsy misy mazava amiko avokoa izao ka. Inona no zava-niseho e? Sa ve manofy aho? Nefa za aza mahare marary ka. Jere efa maraina ny andro. Misy famantaranandro mihantona amin'ny rindrina io. Manondro amin'ny 3 tolakandro. Dia ahoana ary izany e? Iza no olona ato amin'ity trano ity? Ohatran'ny tsy misy olona mihitsy anie amin'ity toerana ity e. Andraso aloha. Hiezaka hiarina teto ihany aho ka. Kay. Tena maharary ahy mafy ity lohako ilany ity ka. Ah. Ohatray. Ary taratasy inona koa ireto ambony latabatra ireto? Kara-panondro. Eny e. Kara-panondron'izy ity. Ohatry. Fa sarin'iza koa ity e? Tsy misy tadidiko mihitsy izy izany ka. Fa tsy sariko ve ity e? Ie. Kara-panondroko ity izany raha izany no izy. Dia taratasy amin'ny anaran'i iza? Rasamimanana Rafaely. Rafaely izany no anarako? Izany ve no anarako? Ka izany no eto amin'ity kara-panondro ity. Izay izany no anarako. Tena loza, tena very ny fitadiako raha izany no izy. Ahoana ary no tsy misy tsaroako ny zavatra rehetra? Fa inona marina no niseho tamiko e? Uhum. Andraso aloha jerena ihany ireto taratasy sasany ireto ka. Uhum. Ty izao Taratasim-ponenana angambany izy izany. Nefa misy sary ihany koa ny eo aminy. Ity indray izao dia permis. Taratasina eh, taratasina fiara maromaro. Ohatray. Ary samy nianarako daholo anie izy izany e. Fa ahoana ary izy izany? Tena tsy misy azoko ireto. Nefa dia voalaza fa fananako sy avokoa. Voatery tsy maintsy hihazona azy ireto aloha raha izany no izy. Satria ahy ihany koa. Raha samy manana Rafael. Rafaely. Ohatran'ny efa nisy niantso tamin'izany anarana izany ve? Tena tsy azoko mihitsy. Ampio Andriamanitra fa tsy misy tadidiko ny fiainako e. Fa mba iza ary ny olona mipetraka ato amin'ity trano ity e? Trano lehibe ity ve dia hangina be tahaka izao? Jere tsy mba misy olona mivezivezy na dia iray aza. Mba aiza ary ireo tompon-trano? Efa mba minitra maromaro eo izay no nifohazako teo izay nefa tsy mbola nahita olona tato na dia iray aza. Toa izaho irery ihany no eto. Andraso aloha any amin'ny efitra hafa nefa sao kosa mba any ihany izy ireo fa tsy mahalala fa efa taitra. Indrindra ihany koa mba anontaniana an'izao zavatra rehetra izao fa tena eh, tena tsy misy azoko mihitsy ity marina e. Inona marina no zavatra niseho tamiko talohan'ny nahatongavako tato amin'ity trano ity? Mino aho mantsy fa ny tompon-trano no afaka hanampy sy hanome ny fanazavana amin'izany angambany. Dry. Dia mivezivezy miakatra sy midina eto fotsiny aho fa tsy mahita izay olona ato amin'ity trano ity akory. Toa izaho fotsiny no reraka eto marina e. Izaho ihany koa moa tsy dia afaka mamindra maharitra fa torovana be ny tongotr'ilany. Fa mba naninona koa ny ary izy ity e? Jereo ange raha tsy tena mivoto ary misy mangana eto amin'ny lohaliko e. Ohatran'ny hoe novelesina tamin'ny zavatra izany. Tena mbola tsy tsaroako mihitsy e. Tsy misy mazava amiko na dia kely aza. Fa ny mahagaga ahy dia hoe aiza ara ny olona ato? Izay hevitra rehetra noteteziko toa tsy nahitako an'iza akory. Aa! Andraso ilay aloha ho any ivelany ka. Sao dia mba any kosa ary ry zareo. Ehe. Aiza moa ny varavarana mivoaka any ivelany any? Ahay taitra ianao? Tiako se ny misy olona. Ndry, fa ndeha ho aiza ianao? Andao ianao mipetraka aty amin'ny efitranonao ihany aloha e. Manahoana ianao tompoko? Andao e. Fa tsy izany mantsy madama fa tsy misy zavatra azoko mihitsy ange. Andao hoa ianao. Jereo fa na ianao aza ange tsy mbola mahajoro tsara akory ve dia andeha ho aiza sahady e. Andao haingana ianao e. Eto amiko eto ianao mitehina dia andao ho entiko mamonjy ny efitranonao. Andraso aloha e. Andraso aloha ahoana e? Sao dia mba afaka manazava amiko an'izao zavatra izao ianao madama fa. Fa efa ela be angaha ianao no nitaitra tamin'ny torimasonao tao e? Efa elaela ihany tokoa. Ay. Ary za raha mihevitra fa tsy misy olona ato amin'ity trano be ity. Dia saika handeha ho aiza ianao? Ka zay indrindra ny hitady ny tompon-trano no saika hataoko teo kanjo iny ianao niditra avy any. Toa nanatona ny varavarana ianao e! Saika handeha handositra ve? Mba mila fanazavana ka. Eo ianao aloha e. Efa normal tsara ianao ka hono hoa. Aiza no nasianao an'i dadanay? Maninona? Aiza no nasianao an'i dadanay hoa? Fa misy fantatro ve izany zavatra anontanianao ahy izany e? Aza mody adala eo ianao Rafaely a! Fantatrao tsara ny zavatra anontaniako anao eto fa tsy misy adalainao amin'izany eo. Tena marina mafy raha misy azoko izany e! Lazao amiko tsotra fotsiny ny toerana nasianao azy dia ampy izay. Fa iza izany anontanianao ahy izany e? Ny dadako e! Ny dadanao? Eny hoa! Fa iza ny dadanao? Za Rafaely aza odianao fanina ohatran'io a! Lazaiko marina aminao fa tsy tiako mihitsy ze zavatra ataonao ohatran'izao. Ianao tia manontany amiko an'izany olona izany dadanao moa? Efa hoe dadako impiry anontanianao izany? Eny e, anontany amiko azy aloha nefa na izaho aza ange tsy fantatro akory e. Eny fa na dia ny tenako aza moa tsy tadidiko fa saika mba ilako fanampiana avy aminao ny hamantarako ny tenako. Rafaela hozy ianao teo. Niantso amin'izany anarana izany ianao. Ah, fa tena iza tokoa moa? Eny e, tena izany tokoa ve no anarako e? Hum, tsy te hihaino zavatra betsaka avy aminao aho Rafaely a. Ary za tsy hanaiky raha tsy manondro amiko an'izay toerana nasianao azy ianao zao ankehitriny izao. Tsy misy azoko lazaina aminao izany madama fa miala tsiny indrindra aho. Hum, mbola handà ihany izany ianao? Ka na ity toerana misy ahy ity aza hoa aminao tsy fantatro. Fa iza no nitondra anay taty? Tsy ianao ihany e! Ianao no mahafantatra an'ity toerana ity fa tsy iza akory. Ah? Maninona? Rafaely a! Zao an, manontany anao farany aho mba hisorohana ny loza mety hihatra aminao izany. Lazao amiko ny toerana nasianao ny raiko. Fa raha tsy hilaza izany angaha dia hisy loza hihatra amiko ka. Iza no hanao an'izany? Hum. Ianao ve? Ianao no nampijaly ahy ohatr'izao. Jereo nge ny tongotro mangana e. Ny sandriko ilany koa ity mbola marary hatramin'izao. Ny lohako ihany koa misy zaitra. Ka iza no nahavanona an'izany rehetra izany e? Ianao io? Hum. Ary inona ny antony nanaovanao an'izany? Ny tsy fahafantarako an'izany olona izany? Aza mody adala eo ianao ah. Ianao no niaraka farany taminy. Ah, za? Fa iza indray? Ah, tena vao mainka maizina amiko e. Fa iza ary izany olona izany? Iza no anaran'ny dadanao ary aloha e? Ramarisely fa iza indray e? Ary mbola averiko aminao indray Rafaely a. Fa ty fikanao mody tsy mahatadidy ity tsy dia mandaitra amiko intsony ity. Tsy hanaiky aho raha tsy lazainao amiko ny toerana nasianao azy. Ramarisely hono. Iza ary izany olona izany? Za izany no lazain'ity madama ity fa niaraka farany taminy. Nefa anie tsy mahatadidy an'izany aho e. Izy anefa ity tsy manaiky fa misisika mafy ny ilazako ny toerana nasiako azy hono. Raha tsy izany dia hum. Dia raha tsy milaza sy manome valinteny mahafa-po anao aho dia ho vonoinao. Tahaka izay efa nataonao ahy. Tsarovy tsara Rafaely a! Fa raha tsy izaho dia efa maty ianao hatramin'izay. Maninona? Raha tsy izaho aho efa tsy velona intsony ianao hatrizay. Na dia ho fisaorana ahy fotsiny ihany aza tokony mba hambaranao amiko ny nasianao azy. Fa angaha akory tsy hoe ianao indray no nampijaly sy nampitondra an'izao takaitra izao e? Tena tsy azoko mihitsy ka. Fa iza no nilaza fa nampijaly anao aho e? Za no namonjy anao fa aza mirediredy eo ianao Rafaely a! Dia namako ary izany ianao sa fahavaloko raha izany no izy? Ianao no mandray ahy ho fahavalonao amin'izao zavatra ataonao izao. Fa hono aloha e, iza marina ary ianao ity e? Ary inona no tena tadiavinao amiko? Tsy fantatro intsony ange e! Aa, fandaniam-potoana daholo ve izany ataonao izany sa entinao handrebirebena ahy fotsiny e? Tsarovy tsara fa za tsy mba hanaiky an'izao a! Ka inona moa no lazaiko anao eo e? Efa nambarako anao fa na ny tenako aza ity tsy fantatro ka aiza no ahafantarako an'izay Ramarisily Ramarisilinao any? Tsara aminao ihany ny maty tany rehefa tsy azahoana valinteny mahafa-po ohatran'izao. Aiza moa ilay telefaoninako teo? Allô? Efa nahatsiaro tena izy e. Ka manontany azy mihitsy aho izao fa tsy mety miteny amiko ny marina izay nasian'ny raiko izy. Io izy io e! Ka toa odiany adala aza aho manontany sy miresaka aminy etiko. Aa dia tsy haiko hoe inona no atao aminy. Ah? Eny ary e. Ok. Iza ary izao izany olona antsoin'ity madame ity izany? Tezitra amiko izy rehefa tsy nahavaly ny fanontaniany aho. Ka tsy misy azoko ambara azy ihany koa ny amin'izany aloha e. Tsy fantatro izay zavatra didiaviny. Fa mba iza ary izany olona anontaniany ahy izany e? Inona no fifandraisako amin'ny dadany? Raha mahafantatra an'izany dadany izany aho, tokony hahafantatra azy ihany koa. Rafaely. Dia izay Rafaely izay izany no anarako? Ohatran'ny hafahafa amiko ihany anefa ny mandre an'izany anarana izany. Izaho no nitondra azy tato amin'ity toerana ity. Izaho ve no mahafantatra an'ity trano ity? Ka tranoko ity izany e? Hmm. Tsy marina izany. Tsy manana trano be ohatran'izao aho ka. Nefa mhm, mety marina ihany izany aloha e. Ee, tena mety marina ihany. Hmm, tena mahavery hevitra ahy izao zavatra rehetra izao ka. Aiza izy izany e? Ao amin'ny efitranony ao izy e. Sao dia tokony andrasana tsara ary sao dia sanatria ka mandositra eo indray iko. Tsy mandositra izany re izy e. Fa ahoana hozy izy e? Hum, tsy mety milaza ny marina izy ry Paoly a. Tsy mety miteny amiko an'izay nasiany azy mihitsy izy. Sao dia henjana taminy kosa ary ianao e. Araka ireny efa nazavaiko anao ireny mantsy ko. Tsy haiko e. Aleo ianao hiresahako aminy fa sao dia tsy hainao ny manambitamby azy ka dia izay no tsy nilazany ny marina teo ko. Mandehana indray ary aloha ianao fa za tonga dia tezitra amin'ny fomba famaliny. Andraso aho re. Fa iza kay ianao? Paoly ihany ry se a! Ary izy no Léa e. Paoly? Eny oa. Fa taiza no nifankahitantsika moa izany raha tsy mahadiso? Fa tena very tadidy marina ve se ty sa ahoana e? Dia tena tsy misy tsara ho se tokoa ve Rafaela e? Fa raha misy zavatra tadidiko ve ny amin'izany dia hanontany anao aho e. Dia ohatry ny olona hafa sy lavitra ny seza indray aho marina raha izany ko. Ah, fa fa ahoana? Olona mpinamana ve dia hifanao an'izany fa aza manana ihany eo ry se a! Mpinamana? Eny oa. Mpinamana ve tsika sy ianao? Fa sarotra be amin'ise ve ny mamerina miantso anah hoe ise ihany koa e? Ah, tena sarotra amiko aloha e. Zavatra fanaon'ise nefa izany e. Ah, tena miala tsiny aho a. Tena very tadidy tokoa Rafaela izany raha izany ry Léa a. Ka efa nambarako tamin'io madama io tokoa izany nefa tsy mino an'izany izy. Eh, iza tokoa moa ry se no iny fa very tadidy se a. Afakomaly se no niresaka taminay teto dia olona salama tsara be zao ko. Afakomaly? Fa inona indray e? Ah, tena ampio aho rangahy raha mba ampitamberina amiko ny fitadidiako raha toa ka tena namako izany marina sia. Tsy misy zavatra tadidin'i se mihitsy ve nefa na dia kely aza e? Tena maizina amiko marina e. Na ny nahatongavako amin'izao toerana izao aza tsy misy tsaroako mihitsy. Ka mba ampio aho rangahy raha mba tena mpinamana amin'izany marina tsika sia. Za moa oviana tsy hanampy an'se foana hatramin'izay e. Ise nge no nahavita nandositra sy namadika ahy Rafaela e. Eh, nandositra sy namadika an'se ahoana ary? Andraso aloha e. Ise ve aloha ato an-tranon'i se ato tsy manana ny sarintsika se taloha ireny ary e? Eh, efa niaraka naka sary izany tsika? Eh, toy ny mpinamana rehetra e. Aiza ny fitoerana sary ato amin'ny se ato aloha e? Ah, dia tsoriko ao amin'ny se fa tena tsy mahalala izay atsimo sy avaratra ato mihitsy aho marina e. Eny e, fa na dia ny toeram-ponenan'i se aza ve dia tsy tsaroan'i se akory e. Na dia ny fananan'i se an'ity trano be ity aza moa ko tsy mba nambaran'i se anah mihitsy izay hatramin'izay. Izay ange no lazaiko teo fa i se no nahavita namadika anah fa raha za ve moa havanona an'izany amin'i se? Tiako se ary tsy hivadika amin'i se izany mihitsy aho e. Eh, Paoly a. Hum. Eh, inona no azon'i se aseho amiko sy lazaina ahy mba ahatadiavako ny fiainako rehetra tany aloha tany e? Ty misy sariny anankiray ty. Sariny miaraka aminao. Hum, eny tokoa eny. Misaotra anao e. Aiza hoe izany? Ty e, ty, ty jereo se, ty. Sarintsika se ty a teny Ambohijatovo. Azon'i se, io. Eny tokoa. Io e, io izao se io. Eh, tena za ty e. Isika se mihitsy io. Mhm. Avy nijery baolina teny ambonin'ny Nampamarinana antsika se tamin'io e. Nisy lalao baolina goavana izay tao amin'ny kianjan'i Mahamasina e, ka tsy ampy ny fidirantsika se tamin'izay, dia voatery niakatra teny isika no tazana e. Mbola samy henin-kafaliana tokoa mantsy isika satria naharesy ny Malagasy tamin'io fotoana io. Tadidin'i se ve izany aloha e? Marina mafy ry se raha tsaroako a. Fa hitan'i se tsara ve aloha hoe ity le sary ity e? Ny sary mazava fa ny saiko no tsy mbola misy mazava hatramin'izao. Izany ve ry se? Hum. Tena mafy izao mahazo azy izao rangahy. Ato amin'ny se moa tsy hitako izay fahatsiarovana mety hahatadiavan'ny se ny lasantsika ireny tokoa e. Fa inona no tena nanjo ahy e? Iza marina? Rafaely no anaran'ny se. Ohatran'ny tsy manaiky an'izany ny saina aman'eritreritro e. Asa. Mety misy fiantsoan'ny se hafa angamba ankoatran'izany. Raha toa ka marina izany, tsy maintsy manana anaram-bositra. Fa iza ohatra? Ohatra e! Za tsy dia tia miantso olona amin'ny anaram-bositra izany e! Dia izay ihany koa no tsy nananan'i se an'izany anarana izany e! Eh, dia mbola lazain'i se amiko fa ato ny tranoko. Ka za za ange gaga ihany raha nitondran'i se anay tato amin'ity trano ity e! Ka raha izany, olona manan-karem-be ve izany ry se sa ahoana ny marina? Efa manambady ve ary efa niteraka? Aiza ny vady aman-janako raha misy izany? Ny lasako rehetra e! Hum, fa eh, hono ary se, hmm. mety hanampy an'i se amin'ny fitadidian'i se ihany ny amin'ny Ramarosely sy izay toerana nasian'i se azy e. Eh, dia hametraka amiko amin'izany fanontaniana izany koa ve se? Hmm. Nefa na dia ny anarako sy ny tenako aza efa nitsoriko fa tsy misy tsaroako mihitsy. Izy anefa no olona nihaona tamin'i se farany ka tokony ho izy ihany no tonga ao an-tsain'i se voalohany Indrindra amin'izao fotoana izao e. Hum, tsy mahafantatra an'izany olona izany aho ry reto a. Tsy tadidiko ary tsy fantatro mihitsy. Ka ahoana ny fahitan'i se an'ity sariny ity e? Hum. Mbola tsy hitan'i se mihitsy ve izany? Eh, tena tsy tadidiko a. Io toerana misy azy io ve dia tsy tadidin'i se? Fa aiza moa izany io toerana io e? Akaiky eto angaha? Ah, lavitra eto ka. Lavitra. Eh, fa ahoana ny amin'ity sary ity sy ity olona ity e? Ahoana moa no tonga dia ilazanareo sy anontanianareo azy aka? Ka ise izao no hanazava an'izay aminay ko. Ary indrindra raha tsy hita io olona io, raha tena tsy mahatadidy tokoa se dia ho sahirana mihitsy isika ka. Ka io olona io nefa izany tsy hita. Hum, ka izay no anontaniana an'i se aminazy e. Eo indrindra isika izao. Fa inona moa izany no niarahako tamin'io olona io raha izany e? Rafaely a, tsara raha lazain'i se aminay izay zavatra tadidin'i se rehetra alohan'ny ahitan'ny polisy an'i se. Polisy e? Fa polisy ahoana koa e? Mikaroka an'i se ange ny polisy amin'izao fotoana izao e. Fa ahoana ary izany? Fa olon-dratsy ve za ty no tadiavin'ny polisy e, hein? Rafaely a, za hatramin'izay ka hatramin'izao dia nanome rariny izay rehetra nataon'i se foana, eny fa na dia zavatra tsy ampiheverana sy ratsy aza izany, saingy tsy nieritreritra ny ho tonga amin'izao zavatra nataon'i se izao mihitsy aho ka. Fa ahoana ary izany? Fa jiolahy sy tontakely ve aho e? Fa ahoana? Fa angaha nalaiko an-keriny angaha io olona io? Ohatry ny misy mitamberina aminy ange izy izany ry Paoly e! Eny tokoa e! Tadidin'i se ve? Fa marina aloha ve izany e? Nalain'i se an-keriny izy ary nentin'i se nandositra e! Maninona tsara? Izay no antony itadiavan'ny polisy an'i se amin'izao fotoana izao. Maninona? Dia ny toerana nasian'i se azy no tsy hita sy tsy fantatra na aiza na aiza ka izay no angatahanay amin'i se sy ny ilazan'i se an'izany e. Aa, tsy nanao an'izany aho e. Tsy marina izany hoa. Tsy naka an-kerin'olona izany koa ny ahy. Rafaely a, milamina aloha se. Fa ahoana moa no tokony hampilamina amin'izany? Lazainareo fa tediavin'ny polisy amin'izao fotoana izao. Soa ihany hoa fa zahay no nahita anao voalohany fa raha tsy izany, efa tsy fantatra intsony mihitsy izay niafaranao hatrizay. Fa maninona ary e? Tokony hamerina ny fitadidian'i se amin'izay toerana nasian'i se azy aloha se, amin'izay mba ilay hazanany no hahita azy alohan'ny polisy e. Ka zavatra tsy fantatro ve no anontanianareo ahy e? Eny e, andraso vetivety eo aloha ary se a. Dia ahoana ry Paoly a? Tsy ho hitantsika intsony ve izany izy? Andraso aloha e! Tsy azo tonga dia forcena mantsy izy io. Mahafanta-javatra izy ho'a fa tsy mety milaza ny marina amintsika. Tsy mandainga izy fa tena very aminy mihitsy ny fitadidiany e. Dia ahoana izany e? Aleo aloha izy eo ihany fa tsy maintsy hilaza ny marina izy rehefa tadidiny izany na ho ela na ho haingana e. Dia hijanona eto mandra-boviana ihany koa izany tsika e? Mandra-pilazany antsika ny toerana nanasiany azy e. Ka hiandry fotsiny eto ary ve tsika mandra-patongan'izay? Mahareta e! Izay ela izay tsika moa andry ihany ko. Azafady kely hoe. Hum, io fa ohatran'ny miantso ange izy izany e. Hum, ahoana izay ry se a? An, saika mba hanontany an'i se amin'ireto zavatra ireto aho an. Ny amin'inona moa izay ry se? Reto e, misy taratasy maromaro reto. Taratasin'ny se ireny fa ahoana e? Ka hitako teo teo ambony latabatra ireto tamin'ny fotoana nahatsiarovako tena teo. Ie, ireny no tratranay tany amin'ny paosin'ny seko fa fa ahoana e? Kara-panondroko sy permis ireto dia taratasy maromaro miaraka aminy. Hum, hum, fa ahoana maninona ireny e? Eny e, dia misy taratasy fanamarinam-ponenana koa ny ity. Ka saika ho any amin'io adiresy voalaza io aho sao dia izay no ahatsiarovako ny tantarako. Any izany no tena tranoko. Angamba tsy vahaolana izany ry se a. An? Fa tsy vahaolana ahoana e? Tsy misy zavatra tsaroan'i se amin'izany fiverenan'i se any izany e. Efa nambarako tamin'i se teo mantsy fa tadiavin'ny polisy se amin'izao fotoana izao. Ka raha vao mivoaka any amin'ny arabe any fotsiny se dia efa mety hanahirakirana ihany ka. Ka ny amin'izay indrindra no angatahako fanampiana avy amin'i se raha tena namako marina se e. Izany hoe ny mba hitondran'i se any amin'ity adiresy voalaza ato ity. Tsy afaka hitondra an'i se any mihitsy aho e. Fa nahoana kosa ary e? Tsy te hamoy an'i se aho ka hilete an'i se any am-ponja any. Rehefa mitamberina amin'i se ity fitadidiana ity dia afaka mivoaka ato se, satria rehefa hita io aloha vao milamina ny amin'i se e. Izany ve? Dieny oa, fitsinjovako sy fitiavako an'i se anie izany e. Tahaka ny nanavotako an'i ain'i se ihany koa no nitsaboako an'ireo ratra be dia be tamin'ny tenan'i se ireo e. Ay, dia tsara fanahy tamiko tokoa izany ireny olona ireny hatramin'izay. Nanavotra tamin'ny fahafatesana hono izy. Namako hatramin'izay ihany koa raha ny filazany teo. Ary ity izaho e. Izaho izay nambarany fa olon-dratsy. Mpaka an-keriny. Ohatran'ny tsy eken'ny saiko aloha izany e. Nefa raha olon-dratsy aho, nahoana no miambozona an'ity lakroa aty amiko ity? Izay mifanohitra amin'izany fihetsika izany tokoa. Fa milaza amiko ny marina ve ireny olona ireny e? Dia inona re ity ry lanitra o? Inona no ataoko mandra-pahatonga an'izany fotoana rehetra izany? Hidy ato fotsiny e? Mandra-pahoviana? Raha vao mivoaka any an'izany dia efa polisy no miandry ahy raha nambarany teo. Tena mahavery hevitra ity ka! Marina moa. Fa handeha ho aiza ianao? Andeha hivoaka ako. Tsy mahazo mivoaka ato ianao. Mazava aminao angamba ny efa nambaran'i Paoly anao teo a! Ka ny tsy fahazahoako izay zavatra nambarany teo indrindra anie no andehanako hivoaka tato e! Hitady ny marina amiko aho. Mba fantatrao moa ny zavatra miandry anao any ivelany any a? Tsy mino an'izany ary Léa a! Avelao fotsiny aho fa aza sakana anao. Tena tsy afaka ny hamela anao hivoaka any mihitsy aho fa miala tsiny. Indrindra ihany koa, tsy hitanao angaha ireo olona efa napetrany manodidina ny trano ireo? Nareo koa aza tsy hamela anao handeha any ka raha za ianao miverina any amin'ny efitranoko. Ka te hanamarina ny zavatra nambaran'i Paoly tamiko aho e. Inona no hamarinina amin'izany e? Aza medaladala hoa. Izaho anie no hizaka ny vokany amin'izao fihetsiko any ivelany any ka tsy hitako izay tokony hanakananareo ahy. Tsy afaka manao an'izany hoa ianao. Tsy ho tafaverina ato intsony ianao raha vao mivoaka any. Ka raha voalaza fa tranoko ity, nahoana no tsy tafaverina ato e? Sa tsy marina izany zavatra nambaranareo ahy izany? Aza misisika amin'izany re ianao Rafaely a! Tsy hamela anao hivoaka ato mihitsy aho na inona na inona filazanao eo. Mandehana ianao hoa miverina any amin'ny efitranonao any. Eny ary e. Mazava amiko izao fa gadra ato amin'ity toerana ity aho fa tsy tranoko araka ny voalazany akory ity misy ahy ity. Ity adiresy ato anaty taratasy fanamarinam-ponenana misy ny sariko ity no mahaliana ahy mafy. Hmm. Andeha ho any amin'io toerana io aho ka. Nefa dia tsy avelan'ity madama ity. Fa inona marina izany no antony hanakadran'izy ireo ato amin'ity trano ity raha izany no izy? Indrindra ny antony hamerimberenany any amiko foana ny toerana misy an'izany olona izany. Inona no ifandraisako amin'io olona io? Le olona anefa ny tsy mety tadidiko. Ty izany izao ny sariny. Hmm. Fa ahoana izany aloha ny fomba ivoahako ato amin'ity trano ity e? Izay angamba aloha izao ny zavatra mahamaika voalohany raha tena te hikaroka ny momba marina aho. Raha mitazana avy aty amin'ny varavarankely atsinanana dia tsy mahita mpiangona ato fa saika ary amin'ny vavahady atsimo ary izy ireo. Ato nefa hum, feno tsilotsilo be. Eto ihany ny lalana sady tsy hitan'io madama io no tsy hitan'ireo mpiambina ireo. Hein, tena aleoko mitsambikina avy eto rangahy. Hum, somary avoavo ihany nefa ity. Aty amin'ny rihana fahatelo no misy ahy. Nefa tsy maintsy tanterahako izany raha te hanana fahafahana aho e. Lazao. Zay. Tafidina ihany aho. Tsy nisy nahare ny tsambikinako avy aty am-baravarankely teo. Kay. Ty tongotro ty fotsiny voa mafy indray. Sady tsy mbola sitrana tsara koa moa. Eny e. Fa ela izany fa tsy maintsy misaoty amin'ity tamboho be ity indray izany izao ny dingana manaraka. Hum. Jereo ity izy toa sady avo tokoa misy barbelé. Tsy olana izany e. Raha vao variana miandry sy mandiny kely eto mantsy, sao dia hisy hahatsikaritra eto ihany. Zay. Afaka ihany aho marina. Tafidina teo ihany. Toy ny efa hoe zatra amin'ny zavatra ohatran'izao ireny tokoa. Tsy tena nanosarotra tamiko loatra ny fitsofohana teo anelanelan'ireto. vy miranorano ireto? Hum. Sao dia misy fahamarinany ihany ary amin'ny filazan'i Paoly fa hoe jiolahy ity izaho ity. Hein? Raha izany ange ny marina, mety efa andrasan'ny polisy fotsiny tokoa amin'izao fotoana izao e. Hum. Aleo aloha mailo tsara ihany ka. Tsy fantatra izay mety ho fivadihan-javatra eo. Dia hanomboka hitady an'ity taratasy ity amin'izay izany aloha e. Tena zava-doza ry Paoly a! Fa, fa, fa ahoana? Tafatsoaka tao le vendrana iny. Maninona tsara hoe? Lasa nivoaka any ivelany any hoa izy. Fa naninona no navelanao handositra any e? Fa tsy efa nanafatra anao ve za? Hum? Mpiambina be da be ao tokontany ireo nanao inona fotsiny no tsy nanakana azy e? Ka nitsambikina avy eto am-baravarankely avy eto ange izy no tsy nahitana azy e! An? Jereonao fa io voasaringotry ny barbelé amin'ny tamboho io ny akanjony. Tena marina izany, ary lasa ihany lery izany ko. Dia ahoana, inona no atao? Raha tratran'ny polisy any iny izao dia ahoana ko? Nefa tsy maintsy ho tratrany ihany e! Ka ohatran'ny tsy nino an'izay nolazainao izy hoe karohan'ny polisy ko. Fa ahoana hozy izy? Efa saika handeha teo tokoa izy ary rehefa tsy nanome lalana azy aho izany dia nandositra avy teo no nataony. Hanamarina an'izay zavatra nambaranao azy no nahamendy azy nandosirany any hono e! Nefa tsy fantany ny zavatra miandry azy any an! Ary sao dia mba efa nisy tadidiny kosa ary e? Asa! Nefa ohatran'ny tsy marina ihany izany ka! Dia ahoana aloha natao hanenjehana an'iny e? Tokony nalefanao hikaroka azy nge ry zalahy ireo e! Ka vao izao mihitsy koa nge vao tsikaritro fa efa tsy eo tsony izy e! Hum, ka mety efa lasa lavitra nge zany izy raha zany no izy e! Asa! Aa, mandehana aloha asaivo manenjika azy haingana dia haingana any ireo bandy ireo e! Haingana ianao e! Ka aiza anefa e? Mino aho fa nikaroka an'ilay adiresy any amin'ny kara-panondrony iny izay no nahamay azy ka nandehanany teo e! Ko raha izany tsy ho faty ihany iny? Ko raha fantany ve izany aminao andeha hilingilingy handositra eto izy e? Mafy loha loatra ko. Raha tsy zavatra sarobidy ny very any aminy miaraka amin'ny fitadidiany any, marina mafy raha hisy handany fotoana hamaky loha amin'ny fanenjehana azy ohatran'izao, sitrapony ny azy. Aa, aza mimenomenona eo re fa mandehana aloha omeo baiko ry zalahy ireo e. Mandehana anie ny fotoana e. Eny ary e. Lasa aho aloha e. Aiza ho aiza eto moa izany izao ity toerana ity? Ireto lohatrano manodidina eto ireto mantsy efa mifanakaikaiky aminy avokoa. Mhm. Tsy maintsy eto akaiky eto no misy an'ity fa andraso aloha jerena tsara ihany ny manodidina. Aiza ary? Aiza ary e? Raha ity toerana ity aloha tsy mbola tadiavako na inona na inona mihitsy e. Tena tsy ampy tamberina amiko ny fitadidiako mihitsy izany na dia kely akory aza. Ohatran'ny toerana tsy mbola valihako mihitsy. Nefa anie dia aty no misy an'ilay adiresy ato anaty taratasy ato e. Doara! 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 Fa iza koa no antsoin'ity olona ity izany e? Fa taiza foana ianao e? Efa adiny firy any niandry anao? Izao ianao vao niverina? Maninona ary isika mifamitaka ohatr'izany e? Ohatran'ny hoe mijery aty amiko ange izy izany e. Fa inona ity mampitakerikeriky anao ity e? Aa, fa iza no resahanao e? Ianao fa iza indray? Or Doara. Soa ihany fa tratrako teto ianao. Fa ahoana e? Doara ahoana? Andao haingana aloha isika handeha e. Handeha fa handeha ho aiza? Andao haingana fa inona ary ny janonana eto e? Azafady aloha e. Mifamafantatra angaha ianao? Fa lasa adala ary ve ity Doara ity e? An? Fanontaniana inona koa izany apetrako amiko izany e? Ah, ah, tsy izany fa... Ah, ah, ela be re izany e! Eny an-dalana isika miresaka fa andao haingana aloha e! Mandeha ihany mantsy ny fotoana, andao! Marina mafy raha misy azoko e! Ary fa naninona ianao e? Ohatry ny marary izany anie ny fahitako anao e! Eh, tena aza tarihana mafy ohatran'izany aho ka! Haingana ianao ry Doara a! Fa maninona e? Ah, aleo aloha hijanona eto mihitsy aloha tsika ka. Fa vizana angaha ianao e? Tena reraka sady amin'izay koa ne tsy misy zavatra azoko mihitsy e. Andao re fa atsy aloha atsy tsika mandray taxi be e. Ah, tena tsy hiaraka aminao aloha fa raha tsy mazava amiko ny marina e. Fa inona no tsy mazava aminao e? Fa iza ianao e? Oadray! Olona fantatro nga ianao ty miseho mahafantatra aty ka. Andre kaka o, fa ino ty anontanianao e? Ka mba afaka mamaly ahy ve ianao aloha e? Izao ry Doara a, tsy manana fotoana isangisangiana tsika raha izany fa andao andeha. Ka tsy mivazivazy aminao koa nge ahy e. Fa ahoana e? Ka tsy fantatro ianao io. Fa tsy fantatrao ahoana indray e? Nanomboka oviana indray moa isika no tsy mifankafantatra e? Tena fanontaniana matotra izany apetrako aminao izany e. Oadray. Tsy mahafantatra anao ary ramatoa ty a. Andray ry Doara, fa ny 30 tsy nihaonantsika ve dia ampy hanadinoinao ahy sahady e? Raha tena tsy mahatadidy tokoa ianao. Miala tsiny fa tena tsy tsaroako ianao ka. Za? I Lala ange ty e. Sa ny masonao kosa no tsy mahita? Ny masoko mahita ihany fa ny saiko no jamba amin'izao fotoana izao e. I Lala! Lala? Ie, Lala. Doara a! Sao dia vazivazy diso tafahoatra ho'a ahy aminao e! Tsy fotoanan'izany anie izao e! Ah, raha olona fantatro tokoa ianao ka miandry sy manantena zavatra amiko dia tena miala tsiny aminao aho. Na ny tenako aza mantsy amin'izao fotoana izao tsy fantatro sady tsy tsaroako akory. Maninona tsara ve e? Fa iza izany Doara Doara teneninao izany e? Or Doara a! Fa nanomboka oviana koa ianao no tsy mahafantatra ny anaranao? Anaranao ange izany e! Mandainga ianao fa tsy izany Doara izany ny anarako e! Andriamanitro o! Hum! Raha tafiditra ao anatin'ity olona ity ny fanahy ratsy dia esory ala eo aminy faingana amin'ny anaranao izany. Asa! Mety misy fanahy ratsy mahery miasa tokoa angamba ny ato anatiko ato ka mahatonga an'izany fahajamban-tsaiko izany. Aiza koa e! Na ny anaranao aza ity toa lazainao fa tsy Doara. Fa inona marina aloha nanjo anao ity e? Fa naninona ianao? Raha milaza ho mahafantatra ahy ianao dia Saika anontaniako an'izany indrindra. Inona no mahazo ahy fa ny tsy fantatro e? Fa taiza anefa ianao e? Ka tsy fantatro izay nalehako aho. Oadray! Nandeha dia tongotra maharitraritra aho vao tonga teto amin'ity toerana ahitana ahy ity. Ah! Ary saika mbola hikaroka an'ilay adiresy tato aho no nentinao eto. Ka za aza gaga hoe inona no mbola niverenanao tamin'io toerana io ihany e? Tranoko ve tsy hiverenako hoy ianao e? Fa tsy fantatrao mihitsy ve e? Tsy azonao an-tsaina mihitsy ve ny zava-niseho e? Fa zava-niseho inona fa tsy azoko mihitsy anie zavatra teneninao e? Tena tsy mahatadidy marina ianao ity ka. Fa hatramin'izay niresahantsika teo izay, manany ihany sy mandany ny fotoanako aminao eto fotsiny ve ny fieritreretanao ahy an? Fa inona no nahatonga ireto ratra amin'ny tenanao ireto aloha e? Tena tsy azoko e! Ka raha fantatro ny nahatonga an'ireo, dia fantatro avy hatrany ianao, raha toa ka tena mifankafantatra marina isika. Hay, ahoana re izany e? Izao ary e, andao aloha ho any an-trano e, dia any isika miresaka mifanazava amin'izao zavatra izao ka. Fa mbola lavitra eto angaha izany trano izany? Andao fa handray taxi be eto isika dia vetivety foana dia tonga e, atsy akaiky atsy mantsy e. Fa taratasy inona ireto? Eh, ianao miantso hoe Doara nefa eh, tsy fantatro akory ny amin'izany anarana lazainao izany ko. Toa kara-panondro misy ny sarinao nefa amin'ny anarana hafa. Ra Rasamimanana Rafaely ity misoratra ato ity. Fa ahoana ity e? Ka kara-panondroko io e. Fa ahoana ity ry Doara? Fa ahoana ity kara-panondro saniko ity e? Jereo tsara fa misy fitomboka mazava ity ka ataoko fa tsy sandoka araka ny voalazanao. Rasamimanana Rafaely no anarako fa ianao no miantso hoe Doara. Mba ianao miantso hoe Doara io no misandoka ho mahafantatra ahy. Andre Kakiko, fa inona ary ity e? Tsy mba mino ny fahamarinan'ity aho e. Eh, jereo. Jereo tsara koa ireto taratasy sasany ireto hoe amin'ny anaran'izy ireo, jereo tsara. Eh, mitovy daholo ny anarana amin'ireto. Amin'ity Rafaely ity avokoa izany. Eh, ka ahoana ny antsoina hoe Doara e? Rafaely aho a. Fa inona avokoa ireto taratasy sandoka ireto ry Doara? Ampiasainao ataonao inona izany e? Eh, taratasiko ireto ary kara-panondroko ity. Ary tamin'ny fomba ahoana koa no nahavitanao azy ireto fa tsy azoko e? Eh, izay fomba nahavitako azy angamba tsy any mihitsy ny olana. Hum, tena vao mainka maizina amiko ka. Fa iza marina ianao e? Ary inona no tadiavinao amiko? Izay nge no tsy azoko e. Doara, malahelo aho raha toa ka mametraka izany fanontaniana izany amiko ianao e. Tena malahelo ny foko e. Andry, fa... Dia ireny zavatra maro nifampizarantsika sy ianao ireny ve dia hodianao tsy tsaroana fotsiny e? An? Ny tokim-pitiavana nomenao ahy. Zao ianao dia hiteny amiko hoe iza ianao? Doara, mampalahelo ahy ange izany e. Raha azoko tsara izany dia mifankatia tsika. Fa tsy hitanao ve ity peratra fifamofoana napetako teny amin'ny tanako ity e? Andray marina. Iza moa ny anaranao teo? Rehefa tsy tadidinao tsy maninona e. Andray. Tezitra mafy izy marina. Raha izany nambarany izany dia mifankatia izany izahay. Mpifamofony. Nefa tena tsy mahatadidy an'izany. Jereo tena mitomany, mitomany fatratra izy. Lala moa ny anaranao teo? Lala, raha tena mpifankatia marina tsika, mba ampio hitadidy ny lasako fa tsy misy tsaroako izany amin'izao fotoana izao e. Fa hono ary Doara, aiza izany izao i Dada Ramarisely no mipetraka e? Ah, ah, maninona tsara hoe? Manontany anao ange aho e! Toa ilaozanao mihanahana eo fotsiny. Ah? Aiza Dada Ramarisely hoa? Ramarisely? Ie. Ka tsy vao ianao irery anie no nametraka an'izany fanontaniana izany tamiko ry Lala e. Ka angaha moa izaho irery no mitady azy amin'izao fotoana izao e? Mahagaga ihany mantsy hoe ianao irery no niverina aty fa tsy niaraka taminao izy. Fa iza izany olona izany ry Lala? Ohatray. Tsy mahafantatra an'izany ange ahy e. Araka ny nambarako anao teo dia ny tenako aza tsy fantatro ka dia tsy mahafantatra an'izany olona izany aho. Fa hilaza loza amiko ve ianao ity e? Tsy haiko aloha na loza izany na tsy loza fa zay no marina e. Ah, ndray ity fa marina hoa. Ka araka ny nambarako anao dia hoe efa nisy olona nanontany an'izay anarany izay raha vao nifona hatsiaro tena ka niresaka taminy. Taiza ary tamin'iza? Olona tsy fantatro akory izany e. Dia ahoana hoy izy e? Tany ireto taratasy ireto no nipetraka ary araka ny nambarany ihany koa dia izy ireo no nitsabo ny ratrako tamin'ny fotoana nahavoazako izany. Fa iza izany olona izany e? Azonao lazaina amiko ve e? Andraso aho raha tantaraiko aminao hatramin'ny voalohany raha toa ka mahaliana anao aza izany e. Eh, dia izany sy izany no izy ry Lala. Fa iza ireo olona voalazanao ireo e? Léa dia i Paoly, hoy ianao. Eh, izay aloha ny anarana nambarany ahy. Fa fantatrao angaha ireo olona ireo? Tsy mahafantatra azy aho a. Andray. Tsy haiko na olona vaovao amiko mihitsy izy ireo na efa fantatro ihany tokoa teo aloha fa very amiko tanteraka. Eny e, raha ilay sary naseho any aloha dia ohatran'ny namako ihany izy. Fa sary inona koa izany e? Niara-naka sary teny Ambohijatovo teny mantsy izahay hono tamin'ny fotoana e. Naseho anà teo mihitsy ny sarin'ilay roalahy. Ka ny mahagaga ahy dia inona ny antony nanagadrany anao ireo raha ohatra raha izany no izy e? Eny hoa. Andeha hivoaka ny trano any amin'ity adiresy ity indrindra no nosakanany ahy. Ah. Ary nambarany tamin'izany fa tsy hamela ahy hivoaka tao izy raha tsy milaza amin'izy ireo ny toerana nasiako an'izany Ramaroselina izany. Dia izay efa nambarako anao izay rehetra izay no zava-nisy. Fa izy izany tsy nanao ratsy anao akory e? Hum ka. Nanome sakafo ahy izy ary nikarakara tokoa tao amin'io trano lehibe io araka ny nambarako anao teo. Dia mino an'izay nambarany anao ve ianao? Fa ahoana aloha ry Lala? Aha. Mpifankatia ihany tsika ka manana namana an'izany Paoly izany ve aho? Ka io mihitsy ange no mampieritreritra ahy eo e. Fa ahoana e? Lazao amiko hoe ny endrikendrik'izany olona izany hamantarako azy. Izany hoe izy aloha lehilahy sady lava izy no ranjanana. Aha. Hatreo amin'ny sorony angamba. Fotsy fihodirana izy ary manalava volombava. Le vehivavy indray a, bory volo, zarazara hoditra ary manao boty lava be izay. Aha. Vadiny izy io raha ny fahazahoako azy aloha e. Raha izany a, tena izy mihitsy io ka. Fa ahoana e? Manana namana an'izany olona izany ve na za ve ry Lala sa fa ahoana hozy ianao? Za koa nefa very tadidy e. Ny Paoly aloha dia misy e. Efa ela ihany ianao sy Paoly hoy ianao no tsy nihaona. Ka izy koa dia niteny fa efa ela izay hono tsy nihaonako. Saingy izy a, sady fohy a, no mainty fihodirana, malotoloto fitafiana satria sahirana ara-pivelomana, tahaka antsika ihany e! Izany ve? Paoly namanao koa e. Dia tsy izy tokoa izany raha izany. Ka izay nge no lazako aminao fa olona hafa izany e. Eh, sady mbola nambaranao ihany koa fa sahirana ara-pivelomana ohatrantsika. Ka izao hitanao izao ko. Eh, dia inona izany no asako? Mpitarika posy fa inona indray e? Eh, ka toa mifanipaka be amin'ny zavatra misy ary izany ko. Eo aho lazainy fa mpanakarena ka izao indray lazaina fa mpitarika posy. Tsy mbola manana ny ampy isika hoa. Eh, dia ny amin'ireo taratasy misy taratasina fiara misoratra amin'ny anarako ahoana ihany koa ireo? Ahoana momba an'izany hoy ianao? Manana fiara nefa dia lazainao fa sahirana ara-pivelomana ndry. Eh, ty miaraka amin'ity ny permis-ako jerevo tsara io. Ireto taratasy ireto aloha dia Tsy misy azoko mihitsy e. Eh, dia taratasy sandoka ve izany ireto e? Mazava ho azy, satria tsy misy Rafaela izany ny anaranao. Andraso aloha porofoko aminao raha toa ka tsy mino ahy koa ianao e. Eh, eny hoa. Izay angamba no tena mety raha tsy manahirana anao ry Lala. Andraso eo vetivety ary aho a. Eh, tokony tsy ho vaovao amiko nge izany ity toerana ity raha izany no marina e. Toerana efa mahazatra ny ato amin'i Lala satria hoe mpifankatia izahay roa. Ary ny zavatra nambarany ahy rehetra teo dia ny mifanohitra tamin'ny voalazan-dry Paoly sy Lia tamiko avokoa. Nambarany fa aly trano be io. Izao anefa nambaran'i Lala fa sahirakirana ara-pivelomana. Eh, dia tsy haiko intsony izay marina amin'izany. Andraso aloha hito indray ny porofo entin'i Lala. Eh, ka ahoana? Ireto e! Ty izao a, ny blouson-nao tavela taty amiko taty. Dia ty koa misy t-shirt iray. Anaovy raha tsy matoky ahy ianao e! Dia ty taratasy ty. Ty. Fa taratasy inona ity e? Photocopie-n'ny kara-panoronao iny e! Jereo ny anaran'iny amin'iny anaranao iny. Fa ahoana ity mifanandrify amin'ny sary eto? Jereo fa rovitra eto ko. Efa hitanao io fa lany gadradraka ko. Iny ihany no ato amiko e. Andraso e. Ratsimbazafy Mamy Edouard. Ie, io no anaranao. Ary izay ny antony niantsoana anao hoe Edouard, avy amin'ny hoe Edouard izany. Dia izay no ahafantaran'olon-drehetra anao e. Ah, dia ity ve izany ny dika mitovy amin'ny kara-panondroko? Ka izay no ilazako aminao fa karatra sandoka iny aminao iny e. Eh, dia aiza ny karatra orizinaly amin'ity e? Tokony ho any aminao ihany fa tsy izaho indray no anontanianao an'izany e. Tsy fantatro izany. Andray marina. Eh, tena izany ve marina ry Lala? Oara, raha ny fahazahoako izany resaka izany a, dia tena misandoka ireo olona ireo ary te hahafantatra ny misy an'i Dada Ramarcel fotsiny izy. Eh, fa inona ary no ilany azy e? Hay, fa aiza marina aloha no nasianao azy e? Nataonao aiza izy raha toa ka ianao tokoa no niaraka taminy farany? Efa nambarako taminao fa tsy niaraka tamin'izany aho an! Tsy nahatadidy niaraka tamin'izany olona izany akory ary aho. Nefa dia zava-dehibe tokoa ange ny filazanao amiko an'izany ry Doary e! Eny e! Ka na ireo olona ireo koa aza nametraka ny maha zava-dehibe an'izany. Raha ny marina, raha izany no izy, dia efa mikaroka anao ireo olona ireo amin'izao fotoana iresahantsika izao, indrindra noho ny fandosiranao tao aminy fotsiny. Marina aloha izany ary tsy mandà an'izany aho e! Izao ry Doara a! Ahoana ry Lala? Angamba mila fitsaboana ianao hoe aho amin'izao fotoana izao e. Izay angamba no mahamaika ka andao ianao aloha ho entiko mahazo an'izany fitsaboana izany. Maninona? Izany. Ho tsaboina ahoana e? Misy dokotera afaka mizaha ny fahasalamanao tsara ka hahasitrana anao sy hamerina ny fitadidianao aminao any e. Izany ve? Aa, tsy zakan'ny saiko sy ny eritreritro nge mantsy ny mahita anao very saina ohatran'io e! Aiza ve ka na ny anarana avy aza no tsy tadidy? Izay mahazo anao tsy misy fantatro fa sarotra amiko ny hanampy anao amin'izao mahazo anao izao. Eny e, raha izay tokoa ny vahaolana tsy maninona ka. Andraso hiomana vetivety aho dia andeha isika e! Eny ary e! Ory lala. Fa ahoana e? Fa misy inona? Inona ity mampahana anao ohatran'io indray e? Tsy izany ry lala fa ohatran'ny misy zavatra tsy azoko antoka loatra ange e. Fa inona izany e? Ohatran'ny mampanahy ahy hoa ny nambaran-dry zareo ahy izay. Hoe ahoana moa izany? Ka ny antony ilazan-dry zareo indray hoe fa hoe tadiavin'ny polisy aho. Dia jerenao nefa ohatran'ny mijerijery aty avokoa nge ireo olona rehetra ety an-dalana ety e. Hay ve izany e! Ka izay no ohatran'ny mahamahana ahy izany ko. Sao dia marina ary izany? Dia raha hifanena amin'ny polisy amin'izao tokoa tsika dia. Sanatria ho raisim-potsiny eto ve aho? Fa inona ny zavatra nataonao nisy an'izany e? Ah, tsy fantatro mihitsy e. Reto olona tokoa aloha toa ohatran'ny aty amintsika avokoa ny masony e. Ka izay no itenenako fa sao dia mahafantatra azy ireny. Hatramin'ny oviana indray moa no nisy an'izany? Hatramin'ny oviana ianao no olon-dratsy, an? Ah, ohatran'ny mahana ihany ary lala ka. Sao dia tokony mba tsy hisehoseho ety imasom-bahoaka ety ohatr'izao ary tsika ka. Shh! Tsy olana re izany e! Misy capuchon iny blouson iny dia anaovy e! Ampio an'ity solomaso mainty ity dia tsy hisy hahafantatra anao. Raha izay tokoa ngambany dia tsy maninona. Ka ahoana? Mety izao? Ee, mety izao. Ary aza mailomailo ohatran'io aloha fa rehefa tena nanao ratsy tokoa ange ianao ka ho raisim-potsiny amin'izao e! Mafy ihany ity manjo ahy ity ry Lala, tena marina e! Andao re fa efa hamaha an'izany olana izany isika izao e! Fa mbola lavitra koa nga no misy an'ilay dokotera nambaranao izany e! Efa tsy dia lavitra intsony re e! Ay! Etsy aloha etsy isika no mivily miankavanana dia tonga e! Asa izao ilay dokotera na ao na tsy ao. Fa ahoana e? Tokony nanontaniana mialoha izy raha izany no izy. Sao dia maty fotoana mankaty fotsiny tsika. Andrasana eo aho aloha fa aleo za no handeha ho ao amin'ny biraony ao e. Dia ahoana e? Andraso vetivety aloha Doara a. Aa ka sao dia ela loatra ka. Aa vetivety ihany ary fa ianao ty koa. Haingana ary e. Manahirana mantsy ny miandry fotsiny eto ivelany eto. Ah, nahoana ary ny fahaizan'izany dokotera izany? Asa, mba mety hasitrana ihany tokoa ve ka hay hampitamberina amiko ny fitadidiako izay very nandritra an'izay fotoana fohifohy izay? Tena tsy hay ity na hanao ahoana na hanao ahoana. Ohatray. Olo ty ry Max. Fa inona no ataon'ny lahy ty? Fa iza koa ara no resahan'ity olona ity? Max! Fa elah marina ve ty sa iza e? Tena Max ty? Fa ahoana e? Za nga zany resahanao zany sa tsia? Dry, za ihany letsy ty a! Nôry! Nôry? Eny hoa! Aa, tena miala tsiny fa tsy mahafantatra anao aho ka. Fa tsy mahafantatra ahoana indray ary elah ty e? Fa ahoana e? Fa manao inona aty aloha elah e? Amin'izay indray toa sady tsy taitra akory. Fa nga moa elah ty tsy nandeha indray e? Ty, andeha ho aiza e? Fa manonofy ve le ty e? Misy olona mandalo io fa mefeno lahy aloha sao dia hitan-dreny ny tarehan'lahy. Fa maninona e? Ol ty e! Grave be ange raha misy mahita amin'izao e! Dia tsy mba mailomailo mihitsy ve ry sela ty mandeha mivoaboaka ety ohatran'izao e? An? Hum, tena tsy misy azoko ange izay lazain'lahy e! Ah, ah. Andao haingana isika sela aloha hiala eto. Raha izany no izy fa tsy afaka mijanona eto tsika na dia iray minitra monja aza. Fa ahoana ary e? Marina e! Tsy nisy olona nahatsikaritra an'lah ve teny an-dalana aloha e? Tsy nisy olona nijerijery an'lah? Izany hoe ny olona rehetra teny an-dalana aloha ohatran'ny manana fijery hafahafa amin'izany ko daholo e. Izay tsy azoko hoe fa maninona ary? Za ange gaga e! Aa! Andao haingana aloha raha tsy te ho tratra eto. Dia ho entin'ny lahy makaiza ra? Za ange mbola miandry. Fa inona no andrasan'ny lahy eo e? Mbola miandry an'i Lala. Lala iza? Ka izy nitondra ahy aty e. Fa nanomboka oviana indray ary elah no natokitoky olona ohatr'izany e? Fa iza izany Lala izany izao? Izy hoa no nitondra ahy aty ary vadiko izany. Vadiny lah. Ndry, ve lah ve manambady e? Nanomboka oviana indray lah no nanambadika? Ah, tsy fantatro ka. Hum, tena hafetsen'ny mpanaraka an'lah zany raha izany no izy. Fa ahoana e? Tsy misy azoko mihitsy ange izany e. Dia voatarinao aty ialahy? Hum, ary soa ihany aho fa efa manana ny amin'ny landy ka nandeha taty amin'ity toerana ity raha izany no izy a. Landy? Iza koa no izany Landy izany e? Mino aho lesy fa i Landy izay nitondra lanaka aty izay e. Ka raha efa nisy dimy minitra nidirany teo amin'ny varavarana niandrasan'ny lahy azy io,. Dia minoa marimarina elah fa efa an-dalana any izany ny lehiben'ny polisy amin'izao ora sy fotoana izao. Ka tsy lany izany no anaranao fa i Lala. Fa nanomboka oviana indray aloha elah ity no mora ambakaina ohatr'izany e? Mihevitra ny lamba vitsy ihany anefa hatramin'izay. Tena vao maika lesy maizina amiko a. Voajono landy lesy elah. Fa voajono ahoana ary e? Aa, ary aza be fanontaniana intsony fa ndao haingana manaraha. Jereo lahy iny tamy manatona aty iny. Tia, tena polisy iny. Ka mazava ny lahy amin'izay e. Niantso polisy hisambotra an'lah landy. Aa, dia ahoana izany, inona no atao amin'izany e? Manaraha fotsiny aloha elah fa tsy azo antsika akory ireny e. Ary aza mitoditodika any. Ny lalana fotsiny aleha. Etsy aloha etsy isika mivily. Tena mampatahotra ahy izao zavatra izao ka. Inona ara ny antony hitadiavan'ny polisy ahy? An, sao dia tsy mety amintsika ara no mitsoaka e? Aza be fanontaniana hoa. Rehefa tafidina eto isika zalahy an, dia mihazakazaka mafy mandra-pahatonga ary amin'ny fiara ary ambany ary. Zay, lasa izao. Aleo ajanona eto amin'izay ny fiara. Marina izany aloha e. Ajanony tokoa aloha ny fiara raha izany e. Indrindra moa tsy misy azoko mihitsy izao zavatra mitranga izao. Hum. Dia raha tsy tonga ara-potoana teo aho moa izany inona no nataon'lahy ty e? Ngamba dia noraisim-potsiny teo lahy io. Izany tokoa lesy e. Tadidio tsara anie ity fa efa fanindroany izao no nanavotako ny an'lahy ohatran'izao e. Hum, mety tsy hisy fanintelony intsony kosa aloha fa mba tokony ho mailo ihany lahy ty e. Za anie tsy ho eo akaikin'lahy mandrakariva hiaro an'lahy amin'ny zavatra ohatran'ireny e. Ah? Raha manino maninona anie lahy mba malahelo ihany ny tena satria mpinamana tsy mifankafohy hatramin'izay isika ary niaraka tamin'ny lahy ny zavatra rehetra sy ny zavatra nataon'ny lahy rehetra hatramin'izay. Mazava izany zavatra tenenin'ny lahy amiko izany e. Fa fanontaniana tokana monja no apetrako amin'ny lahy. Hoe ahoana? Iza marina ahy e? Fa manao ankamantatra ve lahy izany e? Angaha ity izao fotoana fanaovana an'izany e? Kilalaon-jaza voary amin'ny T1 ary aza izany ka. Tsy manao kilalao amin'izany aho fa na ialahy aza ange tsy fantatro e. Olo ty ry Max a. Fa tsy mahatadidy andray ve lahy ty sa ahoana e? Tena marina mafy e, tena tsy fantatro mihitsy. Aha. Rehefa avy eo isika manana fotoana amin'izany ihany fa naninona aloha ialahy ty no tsy nandeha indray e? Tsy efa ara-dalàna daholo ny taratasy rehetra? Taratasy? Fa ny taratasy andehanan'ny lala izy e? Tena tsy azoko mihitsy. Efa nataoko tao anatin'ilay sakaosy iny daholo anie ny kara-panondron'ny lahy, ny passeport rehetra rehetra. Zao aho gaga, mbola mahita ny lahy aty indray. Tena tsy azoko lesy e, taratasy inona izany e? Ary mbola tsy voarain'ny lahy izany izy rehetra ireny raha izany no izy. Eh, tsy naharay na inona na inona aza za e. Ny tenako aza hoa amin'ny lahy, tsy fantatro ka inona no iraraiko izay taratasin'ny lahy any. Lahy tiako anie lesy ohatran'ny be vazivazy loatra e. Eny e, za koa angamba no matotra loatra amin'ny zavatra rehetra fa tsy mba manao vinany amin'ny ohatran'izany ka. Ary fantatro fa efa vola be dia be nomeny lahy ka raha ny asa nataoko no mampanahy lahy, hum, vitako soamatsara kosa izy ao ka. Fa asa inona izany e? Fantatro anie manany amin'izany lahy. Ary lazaiko amin'ny lahy fa tara ora iray tamin'ilay fotoana fotsiny aho tamin'iny. Noheveriko fa efa niverina tany nge lahy naka ilay sakaosy aza e. Ilay olona nafaran'ny lahy mantsy nilaza tamiko hoe apetraho ao ilay entana fa hoe hiverina any lahy. Dia izay no nieritreretako hoe efa tsy tokony ho eto intsony lahy amin'izao ora sy fotoana iresahantsika izao kanjo ialahy ity toa tsy lasa indray. Fa inona no tena antony e? Tsia. Fa inona no tsy mampiteny an'lahy? Tezitra amiko ve lahy? Ka, ka mieritreritra an'izany zavatra be dia be tenenin'ny lahy amiko izany aho. Dia ahoana lesy e? Tsy haiko e. Rahoviana lahy no mba manana fotoana hamaliana ny fanontaniako? Mbola hiresaka ihany isika zalahy fa ndraso aloha e. Ny zavatra atao anie mbola be dia be e. Miandry ny toromarika avy amin'ny lahy fotsiny aho. Ka inona ary no ataontsika izao? Hum, tsy fantatro e. Han? Andao ary ho ary amin'ilay toerana ary aloha tsika sy ialahy. Izay angamba no tena mety e. Mba hahitan'lah ny entana rehetra hoe efa voaomana ao ka mba tsy hanomezan'lah tsiny indray rehefa avy eo hoe tsy nanao an'ilay asa akory aho. Ka reto ilay izy e. Andao midira aty anatinatiny aty lah fa inona koa ary ty mampihazohazo an'lah fotsiny eo ivelany eo. Ohatran'ny hoe tsy mahafantatra an'ity toerana ity indray lesy ialahy. Ahay. Ato, ato ambany ato no nasiako an'ilay sakaosy. Ka alaivo ary aloha ho jerena indray izany e. Ah, io eo. Tena mbola tsara toerana tokoa le darako. Io? Ao e. Ay ity izany e. Fa de tena tsy nandalo taty mihitsy naka an'ity moa izany lahy io. Fa inona no tena marina amin'ity sakaosy ity aloha e? Ohatra e. Fa ahoana ary izany fanontaniana izany? Ka ny zavatra rehetra ato indrindra no nanakaraman'lah vola be ka inona indray ary e? Angaha moa tsy misy dikany amin'lah indray izany ka? Fa inona no zavatra ao e? An? Mhm. Elah ity lesy ohatry ny olona matory izany ry Max a. Sa manofy elah io? Manofy tokoa ka tsy mbola taitra hatramin'izao letsy e. Any ka tsy fantatro avokoa ny olona rehetra ato anatin'ny nofiko ato. Mhm. Andraso aloha iarahana mijery eto daholo ny ato ka. Dia verifien'lah ny entana sao sanatria ka misy mifamadika izany. Avoay eo ary aloha jerena e. Mhm. Ireo. Ireo ny vola sandoka sasany. Dia ity ny passeport. Dia ity ny kara-panondron'lah. Ah? Passeport sy kara-panondro ahoana e? Ity e! Ao e! Amin'ny anaran'i Rasamoelison Maxime. Dia toy izany ihany koa ny kara-panondro. Fa an'iza ity e? Aiza izany no nolazain'i fa karatro izany aiza? Efa ireny fa inona indray e? Ka Maxime no anarana ato fa tsy za e. Fa elah ihany ne zany ry Max fa iza indray e? Za? Max. Dry. Fa Rasamoelson Maxime no anaran'lah fa iza indray? An? Reo aloha jereo ireo sasany ireo fa aza midalaka eo fotsiny lah ka. Sasany aiza fa fa angaha mbola misy koa? Reto e! Ohatray. Inona daholo ireto karazam-kara-panondro ireto ry tia? Jereo toa samy misy sariko avokoa izy rehetra. Efa misy folo angamba ireto ka. Ka folo mihitsy ange ny komandin'ny lahy ka dia izay no nataoko e. I samy elah avokoa ireo rehetra rehetra ireo. Ah, jereo nge. Ito izao amin'ny anaran'i Rasolofonirina Martin. Dia ity iray, hein, ity iray ity indray izao anarana hafa. Robert. Dia ity anankiray ity, ao hoe Basile. Tena tsy misy anarana mitovy ireto na dia iray aza. Ny sonia samy hafa. Ny sary nefa mitovy ihany. Eny e! Fa ahoana lesy a? Ahoana ny tena marina amin'ireto zavatra ireto? Hazavao amiko ireto fa tsy misy azoko na dia kely akory aza. Fa inona indray ary no mbola mila hazavaina amin'izany e? Ohatry ny olona adala ve se lahy ka? Fa ahoana ireo passeport sy kara-panondro sandoka be ireo? Voalaza fa samy za avokoa. Ka izay anie no nanakaraman'ny lahy a! Dia izay no nataoko inona indray? Ataoko fa tena ilain'ny lahy ireo amin'izao fotoana izao. Ilaiko? Eny e! Ilaiko tokoa hahafantarako ny tenako nefa Toa tsy misy ilako azy indray satria toa taratasy sandoka avokoa lesy e. Tsy ahafantarako ny maha izaho ahy ireto kara-panondro sandoka ireto. Iza amin'ireo ahy e? Iza amin'ireto anarana be dia be ireto? Ny anarana mantsy no tena very amiko amin'izao fotoana izao. Ty iray ity lesy ny original. Izy e? Rasamoelison Maxime, io no tena anaran'lah. Oltia. Ahoana no azahoako antoka fa io no tena anarako manoloana an'ireto kara-panondro sandoka manodoko ahy ireto? Ka iry iny anie no original amin'lah e. Ary angaha tsy tadidin'lah nanomezan'lah an'io? Ary io ne sisa no andrasan'lah dia hoe andeha hanainga ialahy. Aa, aza rebireben'lah amin'izany aho fa toa vao mainka mankarary ny saiko ny mino an'izany. Fa ahoana ary ialahy ity lesy ry Maxime? I Max lesy elah. Reo ny taratasy. Ah, ao ah. Tena tsy misy azoko tsy marina mihitsy raha izany e. Elah miantso amin'izany Max izany. Ny sasany miantso hoe Doara, ny sasany indray milaza hoe Rafaely. Ireto anatrehako ireto aza moa mbola misy anarana folo hafa. Dia iza koa no mbola hiantso amin'ny anarana hafa rehefa avy eo na rahampitso? Tsy fantatro intsony e. Izay alehako sy olona manatona rehetra milaza milaza hoe iza daholo. Dia iza marina raha izany e? Iza aho eh? Iza aho e? Fa inona ity dia mahakepoka an'lah fotsiny io a? Tsy miteny lahy tsy mivolana fa toa ny karapanondro sy passeport ihany no navadibadika lahy eo. Ka ny mahagaga anahy tokoa ve ireto zavatra ireto? Ary tena marina ireo sa sandoka avokoa? Max, fa inona marina no tena nahazo an'lahy ty aloha e? Hein? Fa naninona ialahy no toa nanjary very mbamin'ny fitadidian'lahy ohatran'izany? Ny mahazo ahy lesy aloha tsy fantatro a. Raha nahafantatra an'izany aho dia tsy nanontany an'ireo fanontaniana be dia be ireo tamin'lah. Hum, dia tena tsy tadidin'lah tokoa ve izany? Fa hoe tsy mahafantatra an'lah aho a. Ny anarako tsy mampitamberina zavatra amin'lah? Nory. Hum, tsy midika eny aninona amiko izany. Tsy mbola nahita an'lah teo amin'ny fiainako aho. Hum. Mino marimarina aho fa nisy zavatra nahazo an'lah tokoa ka nahasakana an'lah tsy handeha indraika. Ny daty amin'ny pasipaoron'lah, ny tapakilan'ny fiaramanidina, io. Jereo tsara anie ity fa datin'ny afak'omaly io e. Tsy misy zavatra foroniko izany na kely aza fa mazava amin'lah angamba io. Marina izany e. Dia inona marina ary no nahazo an'lah tanelanelan'izay fotoana izay? Tsy fantatro lesy e. Ary sao dia tratran'ny polisy ary ka voadaroka mafy tamin'izany ny lohan'lah ka naverin'ny fitadian'lah ohatran'io e. Efa miteny an'lah fa tsy fantatro an. Hmm. Nefa aloha tsy tsy marina izany ka. Raha tratran-dry zareo ve lesy elah? Hum, tsy efa tany am-pigadrana ohatr'izay? Fa ahoana e? Dia lehibe an'i-jiolahy ve za aty izany raha izany no izy? Manaraka amin'ny baikon'lah daholo ireo niara-niasa tamin'lah rehetra. Maninona izy ireo raha antsoina indray re aloha e? Ka namako iza ary izany e? Ka ry zalahy mpiaraka amin'lah amin'ny fanaovana ny action rehetra ka iza indray ary? Aleo antsoina izy ireo dia ho hitan'lah eo. An? Ah. Aza antsoina izy fa aleo amin'izao ihany ka. Asa, sao dia izay no mba hampitamberina ny sain'lah? Olon-dratsy izany ka soa lesy hanahirana indray a. Ohatran'ny mahavimehy ahy koa lesy elah tery Max. Marina? Hmm, tsy aleo indray aloha hihomehy. Ah? Ny fahavoazako ve no mampime sy mampikohaka an'lah ohatr'izany sa eh, tsy fidiny ho any amin'izao toerana misy azy izao fa lazaiko an'lah izany e? Ah, tsy izany ne. Tsy za mihitsy no mampime ahy fa azafady kosa aloha ary e. Fa ity elah miteny an-dry zalahy hoe olon-dratsy izay anie no manapaka ny tsinaiko e. Nefa anie elah ny lehibe an-dry zalahy e. Asa. Raha izany no tena fahamarinana, tsy mampaninona ahy ny manaiky an'izany rehefa izay lesy ny fiainako teo aloha. Izay mihitsy no izy e. Saingy ohatran'ny manahirana ahy ny manaiky an'izany satria, eny e, tsy fantatro anie ny marina e. Hmm. Ohatran'ny mampalahelo indray ilay selaka. Dia inona ary izany no ataoko an'lah? Hmm? Inona no azoko anampiana an'lah manoloana an'izany? Eh, raha milaza ho mahafantatra ihany lah, inona lesy no azon'ny lah lazaina amiko mikasika an'ireo olona nitonona ho mahafantatra nambarako tamin'ny lah teo ireo? Hmm, raha ny amin'ny landy aloha, hmm. ataoko fa efa mazava amin'ny lah angamba raha ny nentsoin'ny polisy eh? Dia saika hisambotra an'lah teo ireny. Izy aza mody nisandoka anarana tamin'lah nilazany hoe Lala fa Landy no tena anarany ary tsy vadin'lah zany akory izy e. Elah anie tsy manambady zany e. Nefa nisy porofo nasehonay ihany koa nge nety nilaza izany fa Doara lesy ny anarako a. Anarana mety tonga tao an-tsainy tampoka fotsiny izany e. Fa tsy misy Doara zany ny anaran'lah fa i Max. Ary ahoana kosa ary ny amin'ireo olona roa izay nitana ahy tany am-piandohana tamin'izao rehetra izao e? Inona no azon'lah lazaina mikasika an'izay? Hmm, iza moa no lazain'lah fa anarany teo? Paoly le rangahy dia Léa kosa le vehivavy masiaka be. Paoly? Hmm. Ka ny tsy fantatro koa anie dia izay hoe efa nifanerasera tamin'lah ve ireo olona ireo taloha? Ka tsy fantatr'ialahy ve nefa raha izany anarany izany e? Hum, tsy fantatro mihitsy lesy e. Za lesy mieritreritra fa ireo olona ireo mihitsy no ambadiky ny zavatra niainako rehetra. Zany e? Mino an'izany aho a. Fa ahoana nefa hoy izy ireo e? Za indray no anontaniana ange e. Izaho no anontanian'ny tenako. Ary ny fanontaniana apetrak'ireo olona samy hafa mifanerasera tamiko ireo dia mitovy avokoa hoe. Hoe? Aiza Ramarisely? Ramarisely. Izay ny fanontaniana itoviany hoa. Fa iza indray izany olona izany e? Mahagaga mihitsy izany fandraisan'ny laza izany e. Ka tsy fantatr'i Raha ve izany anarana izany aloha e? Ka izay nge lesy no anontaniako an'lah fa inona indray e? Iza hoa izany olona izany? Io no karohan-dry zareo amiko e, nefa tsy fantatro akory. Ramarisely. Iza izany? Ohatran'ny mahavelom-panantenana ihany ny miaraka aminao raha izany no izy e. Ahoana? Ah, tsy manana tombony amin'ny fahafantarana ny misy an'io olona io tokoa ianao ka mety tsy handainga amin'ny tena anarako. Ialahy ty neny tsy haiko e. Ohatran'ny tsy mahatoky ahy lahy angamba ka. Fa za ve oviana nanao an'izany tamin'lahy e? Tsarovy fa nanavotra an'lahy. Raha tsy za zao a, efa tsy fantatra intsony izay niafaran'lahy hatramin'izay fa dia tadidio tsara izany. Tsy hitako mihitsy izay tsy hatokisan'lahy any amin'izany. Eh, ka raha izany anie ohatran'ny mitady hatoky anao izany aho. Asa ity fanintelony ity ngamba no eh, no manakaikikaiky ny marina ka. Mhm. Izay eritreretin'lahy ihany koa io e. Nefa raha manana ny marina feno tokoa ity olona ity, eh, dia olon-dratsy izany ny tenako. Eh, jiolahy rain-dahiny ary karohan'ny polisy fatratra tokoa amin'izao fotoana izao. Olon-dratsy. Ary misy ifandraisany amin'ny nambaran'ireo olona roa tary amin'ilay trano tary tokoa izany. Ny amin'ny hoe karohan'ny polisy amin'izao fotoana izao. Saingy ny anarana no tsy mitovy. Izy ireo niantso ao amin'ny hoe Rafaely. Fa i Noro kosa miantso ao hoe Max. Lala vadiko indray izany nanao hoe Doara. Dia iza amin'izay no tena marina? Max. Mety Max angambany e. Eny e, Max. Ohatry ny mbola mahalasa ny saiko lesy ry Max hatramin'izao ny amin'izany olona tadiavin-dRareo izany. Iza moa ilay anarany teo ela? Eh, Ramarisily. Izany Ramarisily izany hono. Fa inona anefa ny tena antony itadiavana ny olona io e? Sa mety hoe mission nataony lisany farany izany? Fa za koa aloha hatramin'izao ohatran'ny mbola tsy resy lahatra hoe olon-dratsy izany e. Aa, tsy jiolahy izany satria zavatra maro ny amin'izany no tsy fantatro ary tsy haiko akory. Eny e. Dia lazao koa ary fa tsy mahay mihanika tamboho ialahy. Mpamono olona ve? Ny mbola nampifanaraka antsika sy ialahy hatramin'izao tokoa aloha dia ny tsy fanaovan'ilahy an'izay e. Tsara izany foto-kevitra ialahy izany. Fa ahoana aloha ny foto-kevitra e? Hoe ny fananana ihany fa tsy misy raha latsaka ary tsy mikasi-tanan'olona. Na izany aza lesy e, zavatra ratsy izany e. Nefa dia izany ny niainan'ilahy hatramin'izay. Na za aza efa voataiza lahy tao anatin'izany kolontsaina izany tokoa. Ka asa na mbola ho afaka amin'izany ihany isika indray andro any na tsia. Eh, zava-doza ange raha izany no tena marina e. Fa ny amin'io olona io aloha ahoana marina? Ka efa miteny an'lah fa tsy mbola fantatro mihitsy hoa. Na izaho aza tena lasa eritreritra mihitsy ny amin'izany satria. Toa mikaroka an'io avokoa ny olon-drehetra. Ary samy milaza fa izaho no mahita ny misy azy satria izaho hono no nifanerasera taminy farany. Zany an? Izany no voalaza ka tsy fantatro izay tena marina e. Fa aiza tokoa moa izany izay olona izay e? Tsy fantatr'ialahy mihitsy ny misy azy e. Ka na ny endrik'izany olona izany ary ne raha sendra mifanena amiko tsy fantatro akory e. Izany ve? Efa milaza amin'lah fa tsy fantatro velively na dia kely akory aza. Hum, izay koa ny problème-ko. Fa za aloha mino dia mino tokoa fa matoa ifampitediavana be ohatran'izany io olona io a. Hum, mety misy vola be tokoa ao ambadika izany ka. Vola be? Fa ahoana no anaovana an'izany e? Ka ialahy zao ve lesy dia hiditra amina afera tsy misy vola? Hum, fantatro tsara anie raha ny prix an'lah. Eh, dia mbola mifandray amin'ilay voalaza fa asako ihany koa izany izao. Ka tsy hitako, inona indray ary e? Zay no nahafantarako an'lah hatramin'izay ka tsy misy mivoana amin'izay ngamba ny zavatra rehetra amin'izany. Hum, manahirana sy mahavaka ny saiko tokoa izany zavatra rehetra ambaran'lah izany. Ka raha tsy tadidin'lah tokoa no misy an'izay olona izay, hum, inona no zavatra mety hiseho? Fa na ny polisy aza ve izany amin'izao fotoana izao mikaroka ahy noho io olona io ihany e? Sa noho izay voalaza fa asa ratsiko izay? Inona no tena antony? Raha ny polisy aloha efa hatramin'ny ela tokoa no nanaraka sy nikaroka an'lah fatratra e. Aza atao mahagaga indray raha ny amin'izany. Eh, dia ahoana ary? Inona lesy no tokony hataoko an? Maninona ary raha ohatra ka hoe eh, atao aloha izay ahitana an'izany Ramarsely Ramarsely izany e? Sao dia mba zay koa no mety hampitamberina ny fitadian'lah mantsy. Eh, ka aiza anefa no misy azy e? Aiza no hitadiavana azy? Eo ange lesy ny olana e. Ah, zay tokoa ngamba no ataoko e. Mhm. Aleo andeha hiverina any amin'ilay toerana nahitako an'i Lala iny aloha. Lala iza ihany ary izany tenenin'ilay ty izany? Aa dia tsy haiko intsony izay tena anarany na i Lala na i Landy fa olona iray ihany io ka. Ialahy ve ity adaladala? Andeha hanao inona any amin'ny fahavalon'ny lalina? Hiton-tena? Aa, za akory anie tsy hihaona aminy fa io toerana io koa no voalaza fa hoe tranoko mantsy e. Araka ilay taratasy fanamarinam-ponenana hitako tary amin'ilay trano be iray tary. Lainga lesy izany a. Ary taratasy sandoka izany fa dia tsoriko amin'ilay. Ka tsy hitako ange e. Tena very hevitra tanteraka aho. Tsy hitako izay hataoko. Raha vao mihetsika eto aho izany dia ho raofin'ny polisy mora foana. Fa aiza moa no toerana tena falehan'lah izany e? Aiza moa tsy ho any an-tranoko ve e? Oltie. Any amin'ireny hotely ireny foana anie lty lah matory amin'ny alina fa oviana lah mba nanana trano a? Angaha? Zany no izy e. Ka rehefa tsy any lah mandeha mankaiza ary? Eh, ka tsy fantatro e. Mhm. Ahoana re zany no atao amin'lah ty? Eh, zao lesy e. Mhm. Eh, raha misy toerana efa mahazatra ahy mety hanampy amin'ny fiverenan'ny fitadidiako ihany e. Hum, ka raha izany foana andao fa hitako. Aiza? Andao fotsiny misy toerana hitondrako an'lah. Toerana efa tena falehan'lah tokoa io ary marina izany tenenin'lah izany sao dia izay no hampiverina ny sain'lah. Hum, ka ahoana? Fa ahoana ny dikan'izao e? Inona moa ny antony hitondranao aty amin'ny fiantsoana miposiposy ety? Za dia avy beno ihany aloha ny endrika lava sao dia misy mahatsikaritra eo ka. Fa inona no ataontsika aty hoa? Ka ety ne ny toerana fanomezan'lah fotoan'andro indray e. Ary maninona ireo mpitarika posy sasany ireo no ohatran'ny kôdikôdy be izany daholo? Ohatran'ny hoe mahafantatra any ry zareo izany e. Ka aza mijery maharitra any lah hoa fa sao fantany. Manahirana ange lesy raha vao mahafantatra an'lah ireo olona ireo e. Eny e. Ka ahoana ny amin'ity toerana ity? Izany hoe. Ohatran'ny efa nandalovako tokoa aloha ity toerana ity e. Zany? Eh, teto e, teto mihitsy. Eny hoa. Eh, nisy olona niaraka tamiko teto amin'ity toerana ity. Efa alina be tamin'izay. Hmm, iza izany? Fantatr'ialahy ve? Iza tokoa ny ara le olona? Izao atamberina amin'ny fotoana lasa ihany aloha ny sain'ilahy. Andraso tokoa e. Mhm. Mhm. Eh, misy rangahy lehibe izay. Rangahy lehibe? Ie. Nentiko ary nosarisarihako tamin'ny tany. Mhm. Nandeha ra be ny vavany. Izay aloha izao no ohatran'ny tadidiko e. Izy io olona io? Ramarsely? Ah, tsy fantatro izay anarany e. Fa olon-dehibe ohatrohatry ny ahoana izany e? Ah, izy aloha efa tena lehibe tokoa e. Mhm. Eh, tokony eo amin'ny angamba eo amin'ny 70 taona eo. Mhm. Efa fotsy tanteraka ny volony ary eh tsy diso mihitsy ny fitadidiako fa nitondra valizy izy eny an-tanany. Mhm. Eh, ohatran'izay aloha ny fitadidiako azy e. Eny e, de, de avy eo izy nankaiza? Ah, ah, zay aloha no tsaroako e. Miezaha ihany aloha lahy, niaraka nareo? De nitsofoka tao anaty fiara? Ah, efa miteny anao tsy fantatro aho, tena manomboka maizina amiko manomboka eo. De le olona io ve niantso ny anaralahy aloha e? Ah, tsy ny niantso, tsy niantso ny anarako izany izy. Ary za tsy, zay koa no tsy hahatadiavako azy ihany koa angambany. Hmm, eny ary e, ka andao amin'izay isika izy lahy aloha andeha fa hmm, ohatran'ny misy olona hafahafa ireto manatona ireto ka. Eny hoa, sady ohatran'ny mikopaka antsika mihitsy izany izy ireo e. Ah, hmm, tsy afaka mijanona eo tsika fa andao haingana ka miakara ato anaty fiara fa Mety efa polisy manao fanamiana tsotra ireo zao. Zany ve? Dry. Fa maninona ianao no mijanona e? Andraso kely aloha hiantso ny any an-trano fa Mety mitebiteby be izao ny vady aman-janako amin'izao ora izao. Fa angaha ianao manambady aman-janaka? Ohatry, tena very tadidy marina ialahy ity ka. Olona fantatr'ialahy tsara izao izy mianaka. Izany indray no anontanian'lah an'izany? Hay ve, azafady fa tena tsy nampoiziko mihitsy e. Ka andraso eo vetivety lesy aloha. Ah, eny ary e. Allô? Ie, mbola miaraka aminay aty mihitsy amin'izao fotoana izao ka. Tsy mbola mety miteny izy. Ah, ah. Tsy mi-blague amin'izany ny nedala fa tena very saina mihitsy e. Tsy misy tadidiny hoa. Ka ny amin'izay izao no tsy fantatro hoe inona no atao, ho entiko aiza izy. Tsy fantany hoa. Ohatr'izay nambaranao izay ihany koa. Tsy haiko anie inona izany no ataoko azy e. Sa averiko ary amin'ilay toerana? Ahoana? Izao dia izao? Eny ary e. Ah, ah rehefa izay ny teninao tsy maninona fa entiko any izy izany e. Izay izany a. Mhm. Toa ela be koa ny noro izany mitelefaonina an'izany vatana izany e. Fa tena mahafantatra ny marina amiko tokoa ve ilay noro ity sa ahoana ny tena adiny? Tsy mahafantatra an'ilay Ramaharsely ihany koa noho izy. Tsy mahalala izay fifandraisako amin'izany olona tsy fantatro izany. Inona ary no mety ho dikan'izany? Hum. Sa mety mamandrika ahy ihany izy amin'izany? Ohatran'ny tsy mino an'izany aho aloha e. Hitako hoe tena manampy ahy tokoa izy. Misahirana amiko ary manao izay fomba mety hahasitrana ahy. Betsaka amin'izay zavatra lazainy aloha ny inoako e. Izay ihany anie dia miverina e. Ela be ve? Ah, ka. Ah, ka nanahoana hozy ny vadinao? Nga tsy efa mitabataba ihany izy eo amin'ity izaho mbola tsy mody an-trano foana ity e. Mhm. Vao fantany nefa hoe miaraka amin'lahy dia efa nilamina ny sainy. Eh, zany ve? Inona moa lesy no ahiany amin'lahy? Fantany ohatran'ny paosiny nge lahy e. Eh, ka za nefa anie tsy mahafantatra azy e. Asa, eh, rahoviana no entinao any? Tsy androany kosa aloha e. Isika izao ohatran'ny somary mbola maimaika kely. Ka ny amin'izay indrindra dia inona indray izany no atao? Aiza no aleha? Ianao ve dia ho voasazy hitondra sy hitantana ohatran'izao e? Ialahy anie tsy azoko avela rery e. Dia heverin'lah fa hisy saiko handry amin'izany moa? Ialahy mbola manana problème amin'ity fahaverezan-tsain'lah ity? Hum. Dia raha hamela an'lah rery amin'izao aho, dia inona ary no ataon'lah? Ty andro ity, jereo fa efa manomboka ho hariva ihany koa. Eny oa. Tsy mbola fantatro tokoa izao izay tena alehako. Hitan'lah amin'izany e. Dia ahoana moa izany ny fomba anariako an'lah rery amin'izao? Eh, dia ahoana ary e? Ah, andao fa misy toerana hitondrako an'lah indray e. Dia any isika no handany ny alina. Eny arako. Fa aiza le toerana e? Efa atsy aloha atsy ka. Eh, dia efa nandeha tamin'izany toerana izany koa ve aloha aho e? Toerana efa nalehan'lahy ihany izany fa tsy misy toerana vaovao izany e. Elah fotsiny no mety tsy hahatsiaro an'ilay izy izao. Eh, raha izao lalana izao aloha tena... Hein? Eh, tsy milaza na inona na inona amiko mihitsy. Andao fotsiny aloha fa ho hita eo ihany izany e. Eny ary e. Fa andraso vetivety aloha haka an'ilay zavatra ato tsika. Zavatra? Mhm. Ato anatin'ity sakaosy ity. Ty, fa, fa inona ity? Toa basy e! Fa toa inona ity basy ity, an? Fa ahoana indray ary izany fanontaniana izany e? Fitaovam-piadiana ity ka atao inona? Ampiasaintsika amin'ny fotoana rehetra mety ilana azy. Ity anie izao le nomen'i lahy farany e. Tena hitako ho tsara sy mety amiko mihitsy kosa aloha ity pistolet kely ity e. Nomeko an'lah ahoana e? Eny hoa. Dia atao inona iny? Fa angaha misy fahavalo amin'izany toerana izany no toa mivimbina basy ialahy? Ny basy indray lesy tsy, tsy misaraka amin'izay alehantsika io n'aiza n'aiza toerana aleha ry Max a. Ah, sao dia tsy mety ka. Fa nanomboka oviana indray ny tsy mety izany e? An? Miasa be tokoa anie izy itony amin'ny asantsika e. Dia ny an'lah izao nankaiza ka? Iny e, mazava ho azy moa fa tsy ho any e. Eh, ity iray ity ary aloha ampiasain'lah. Ah, ah, ka. Tsy mety amiko iny. Ity lesy raiso fa inona ary ity? Elah ity ohatry ny mataotao ohatr'izany. Eh, tena tsy handray an'iny aho marina e. Sady tsy hahay mampiasa an'iny koa. No sady tsy hamono olona amin'ny basy iny aho an! Iza no tifiriko amin'iny? Hum! Dia lasa olona hafa tanteraka mihitsy lesy elah amin'izao fotoana izao ka. Marina e! Ohatran'ny tsy Max elah fa olona hafa mihitsy. Eh, dia nampiasa sy nitana an'ireny fitaovam-piadiana mahery vaika ireny tokoa ve za taloha? Hum! Ny ahy aty aty keliko ihany fa tsy fantatra anie izay mety ho fahavalo miandry amin'ny toerana aleha e. Nory a! Hum? Fa ty ve izany toerana tenenin'i Laniko izany e? Eny e! Ianao Ka fa tompoko toerana efa nalehako anie ity e! Aha! Izany ve? Marina mafy e! Fa misy zavatra tadidin'lah ve sa ahoana e? Aa, aa, aa ka. Tena marina, ty le trano nandosirako ihany. Le Aspaoly no miandry aho. Fa ahoana izao ry Nôry a? Zany ve? Ka andao aloha isika ho ao e. Tsy ho ahy tsy hiverina ao zany aho. Fa inona ity mampihenahena an'lah eo e? Ka za aza lesy efa ataony ny ala ka entin'lah hiverina ao indray. Aa, tena tsy ho ao marina e. Fantatro tsara lesy ny zavatra mety miandry ahy ao. Nahoana no teren'lah hiverina ao? Ary naninona koa nefa ialahy raha niteny tamiko dieny tary aloha tary e? Fantatro ne lesy fa tsy handeha mihitsy ialahy raha vao fantatr'ialahy hoe aty ny toerana hitondrako an'lah. Fa ahoana izao Ranôry a? Andao lesy marosoa fotsiny aloha, taraiky be eto fotsiny tsika. Tsy azon'lah terena amin'izany aho a. Ka tsy maintsy manaraka izay lazaiko ialahy ry Max. Aa, mandeha any lah raha handeha any fa za aloha tsy afaka ny hiaraka amin'lah any mihitsy. Ataoko fa mazava angamba izay. Hum, ka tsy hitan'lah ty basy ty? Hum, ka hanaraka moramora ialahy sa? Ah? Fa ahoana izao e? Maninona no ambanan'lah amin'iny basy iny? Andao fotsiny manaraha ialahy. Tena tsy nahapoiziko lesy ry Nory a. Fa ahoana e? Inona no tena tian'lah hahatongavana amiko? Inona ny antony? Hum, midira ialahy fa aza be fanontaniana eo e. Tena mba olo-tsy vanona koa ny ialahy ty. Midira ialahy. Nory? Ka io izy e. Ah, misaotra anao. Rafaely, ela indray isika vao tafahaona a! Tafaverina soamantsara ato an-trano ihany ianao? Eh, dia sahanareo ve? Ary aiza aloha i Paoly e? Ao izy ka. Efa sasa-miandry an'ity olona ity ihany koa. Mhm. Ka efa tonga eto anatrehanareo izy izao. Ataoko kosa angamba fa vita izay ny asako a. Ah, na izany aza mbola tadiavin'i Paoly ianao ka. Eny e, fantatro izany. Ny karamako koa anie mbola any aminy e. Tena mpandainga daholo nareo raha izany no izy e. Andao, manaraha ahy ianao e. Manaraha ahy aty dia andao vonjeo ny efitranonao. Dia ahoana aloha e? Fa inona no nambarany tamin'ny latany? Hum, rehefa tena nanontaniako sy nifotopotorako araka ny tokony ho izy aloha ry dala, tsapa avy amin'izany fa tena very saina tokoa lery e. Ngeny e, za koa ange efa nahatsapa an'izany ihany e. Tena tsy tompon'ny tenany izy e, ka rariny ihany raha misy tsy tadidy ny zavatra nitranga rehetra. Na ny tenany aza anie tsy fantany ihany koa e. Izay mihitsy hoa e. Efa nanao izay fomba rehetra nampitenenana azy ny marina izay teto fa dia izay niafara tamin'ny fandosirana izay e. Ka somary manahirakirana ihany aloha ny hitady marina aminy e. Dia tsy nahazo na inona na inona taminy mihitsy izany lahy momba ny nasiany an-dRamarcel. Hum, tsy fantatry ny adala mihitsy hoa. Eh, ty, dia amin'ny fomba ahoana indray izany izao no hampitenenana ny olona? Tena sarotra be mihitsy nge izany e. Ny fotoana anefa ny tia mandeha ihany. Le izy nentiko teny amin'ny station any Posiposy izao a, izay no ohatran'ny mba nisy zavatra nandalo kely tao an-tsaina. Hoe ahoana marina aloha ny momba an'izany e? Hmm, tena marina le lazainareo fa nandalo teny tokoa ry zareo. Ka teny mihitsy no nanomboka ny tantara fa tsy azo an'lah ve e? Hay. Dia inona no nambarany tamin'lah aloha ankoatran'izay? Hoe naratra Ramarisely tamin'izay fotoana izay. Dia nentiny taiza hono? Eo ange ny tena olana e. Hum, izay ihany aloha ny zavatra tsaroana hono e. Sao dia mandainga lesy izy fa efa mahatadidy e. An? Ahoana no fahatsapan'lah ny resany rehetra tamin'izany aloha e? Hum, tena tsy, tsy tadidiny hoa. Nahatoky ange ity izy e. Tena nahatoky ahy tanteraka mihitsy izy hatreo am-pahafantarany fa nentiko niverina taty amin'isany izy. Za aza mantsy nieritreritra hoe sao dia tsy nety ihany ary izao fanapahan-kevitra niraisinareo izao. Aa, aleo aloha izy eo e. Aiza ny tsy hiteny ny marina izy rehefa mafy ny mahazo azy ka. Fa hono tokoa. Nahoana hono lahy? Sao dia tsy izy ity kosa ary aloha no niaraka farany tamin-dRamarisely e. Ohatry ny fotoana maromaro ihany mantsy ny banga amin'izany. Izy mihitsy letsy ah. Izy mihitsy no niaraka taminy farany. Talohan'ny tsy nahatsiarovany tena ka dia nahitana anazy teny amin'le trano rava e. Hum. Zany mantsy tokony ho fantany ihany raha Marisely rehefa tsy tadidiny ihany izay toerana nisarahan-dry zareo. Ka na ny anarany aza moa tsy tadidiny akoriny ka. Fa iza marina moa zany no tena anaran'ity bandy ity e? An? Na isika aza anie tsy mahafantatra an'izany e. Ka aiza moa no ahafantarana an'izany e? Iza amin'ireny anarana anaty kara-panondro ireny no tena fiantso azy io? Ka karazany manampy antsika ihany aloha ny tsy fahafantarana an'izany e. Kanefa raha tsy very tadidy izy, ataoko fa mahafantatra izay toerana nasiana an-dRamarisely. Eny e, izay kosa aloha marina e. Ka dia miara-very amin'izany ny olona tediavintsika amin'izao fotoana izao. Izaho lesy tsy manaiky an'izany fa tsy maintsy miteny marina izy na ho ela na ho haingana. Tsy manaiky an'izao mihitsy aho. Ka izy anie tsy ho azo terena amin'izany e. Ny hatezeran'ilay aza efa ohatry ny renin'ny reniko. Hum, hitako teo tokoa aloha izany e. Tsapako tena te hikasi-tanana azy io mafy mihitsy ilay ahy, fa ny zava-misy no manakana azy amin'izany. Hum, ary ny amin'ny lala moa izany ahoana e? Fa ahoana tokoa aloha no tena marina amin'ity iny antso an-telefaonina nataon'ilay iny e? Fa taiza no nahitany an'i Lala? Tsy teny amin'ilay adiresy iny fa taiza indray? Tonga mantsy dia teny ny vataniko dia tratrako teo ry zareo. Dia narahako moramora ka rehefa tonga tao amin'ilay trano lehibe izay aho vao zanaka an'ilay nandositra tany. Fa ahoana aloha no fahitan'i Laza e? Mety mahafanta-javatra amin'izao ve ilay sy Lala? Tsy nisy nafen'ilay io tamiko anie ny risany e. Ka na izy koa aza tsy mino izay nambaran'i Lala taminy ihany koa. Izany? Azon'i Lantoka ve izany aloha? Marina lesy izany e. Ka tsy maintsy atao haingana ihany ary raha izay fomba hitenenany an'ilay ity fa raha i Lala aloha tsy honina amin'izao fotsiny raha ny fieritreretako azy e. Marina tokoa aloha izany e. Fa izao koa e. Ohatran'ny manana ahiahy amin'iny Lala iny mihitsy aho ka. Hoe? Sao dia mahafantatra ny marina ihany koa ary lesy izy fa mody fanina? Hum, raha izany ve lesy ho fantany, tsy efa nanamafy an'ireny taratasy fandrahonana ireny izy? Ka noho ny Ramarisely tsy eo aminy fotsiny no mety hoe manakana azy amin'izany ho'a. Asa, iny e, mety marina tokoa aloha izany e, fa na izany aza tsy afa-maina amin'ny zava-miseho izany ange ity bandy ity e. Izay no tsy maintsy hitazonako an'io ato amiko e. Mandra-pivery ny sainy na rahoviana na rahoviana. Hum, mbola asa be ao anaty asa ihany koa aloha ny amin'izany fa tsy moramora e. Fantatr'ialahy tsara ny zavatra miandry anà amin'izany fa tsy moramora koa an. Ataovy mihitsy izay fomba rehetra hitenenany ny marina ry Paoly a! Eny hoa, efa manao an'izany ange isika e! Saingy ny sainy no voa aminy ka tsy afaka manoatra ihany. Ohatrany jere ianao sy tompoina hanina ato an-trano ato fotsiny oko, nefa na ny zavatra nataony tamintsika aza efa mafy. Ka zao aloha e! Sa ve tsy omena sakafo izy fa avela ho faty amin'izao e? Dia ho very an-javony miaraka aminy izany ny marina, ary dia tsy ho fantatrao ny toerana misy an'ny olona hotadiavintsika. Ny vola rehetra izao very, ny olona notediavina tsy hita. Asa na nataony aiza na nataony aiza. Tsy maintsy mbola hiteny izy fa manana ianao finoana e! Aza maika ohatran'io e! Hum. Tsy tsapanao mihitsy mantsy ny adin-tsaiko amin'izao an! Eny re e! Saingy tsy afa-manoatra hoa isika aminao e! Raha izao no mitohy ry Paoly, hum. Sao dia mba tokony holazaina amin'ny polisy ihany ara ny marina amin'izao tantara izao a! Aa, tsy azo atao aloha izany e! Ka aleony miandry fotsiny eto ako. Rehefa manadihady azy ihany ny polisy ka mahatsiaro marary avy amin'izany izy, mba mety hilaza ny marina ihany amin'ny farany. Lazaiko anao fa mifamatotra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany izao tantara izao ka mbola hanahirana ihany ny nanazava an'izany amin'ny polisy e! Izay ange no tsy azonao e! Ka inona anefa no manahirana amin'izany e? Hum. Za aloha tsy miombon-kevitra amin'izany aloha e. Dia hitahiry dahalo ato an-trano ato fotsiny izany? Mbola manana trosa any aminy isika ka tsy afaka manolotra azy eo anatrehan'ny manam-pahefana aloha e, raha tsy azontsika izay. Ka izy aza toa tsy mihevitra ny tenany ho mpanao ratsy akoriko. Raha tsy very tadidy ve izy aminao hanao an'izany e? Mba manana tombony ihany ange isika amin'izao ka aleo aloha tazonina amin'izao izy e. Eny ary e. Ny hevitrao foana koa moa no arahanako. Izany re ry Léa no mety amintsika. Ataovy ihany aloha izay mety rehetra fa tsy maintsy hiafara amin'ny filazana amin'ny polisy ny marina ihany izy ity rehefa tena tsy hita izay mampety azoko. Reto olona reto izany dia tsy mieritreritra ny hamoaka amin'ity toerana ity mihitsy raha tsy milaza amin'izay hoe toerana nasiako an'izany Ramarisily izany e. Tena gadrain-dry zareo ato mihitsy anie aho izany e. Izany hoe mpanao ratsy aho izany ka tratra amin'ny fahamarinana amin'izao fotoana izao ka dia tsy hamelan'ny olona. Ny eritreritro nefa tsy manaiky an'izany na dia very fitadidiana tokoa aza aho. Ohatran'ny tsy marina izany e. Fa raha ny tena izy dia ireto olona ireto mihitsy no efa tena masiaka sy ratsy fanahy amiko. Noho ny tsy fahitany an'izany olona izany moa no antony. Fa inona marina re no tena ifandraisako amin'izany olona izany e? Tsy azoko mihitsy. Ary mbola tsy fantatro. Hum, tena very an-javona amiko izany ka. Eny e. Fa ny zavatra mahamaika aloha izany izao dia hoe ahoana indray moa ny fomba ahafahako ato amin'ity toerana ity? Ahoana ny fomba ialako ato? Raha tia hitadidy ny fitadidiako aho mantsy, tsy maintsy manao izay fomba hivoahako tato amin'ity toerana ity. Inona moa no fitadidiana hita ao amin'ireto rindrina efatra ireto managadra ato e? Tsy maintsy mifanerasera amin'ny manodidina ary indrindra mitsabo ny aretiko ihany koa fa tsy afaka ny honina fotsiny amin'izao. Reto olona reto anefa, hum, tsy hamela amin'izany. Tokana ihany ny azy ny zavatra andrasany amiko. Dia ny filazako ny marina amin'izay olona tadiaviny izay. Izay hono izy vao hamela hivoaka ato. Zay vao tsaroako ny tena ny toerana misy azy e. Ah! Aiza izany? Teneno aminay haingana ny marina raha te hivoaka ato ianao e! Eny hoa. Vonona ny hilaza ny marina ange ahy e. Ka lazao anay ary ny marina e. Aiza no nasian'i Landra Marcel? Andao fa misy toerana hitondrako anareo. Fa aiza izany e? Fa aiza ihany ity toerana hitondran'i Lana ity, an? Andao fa efa atsy aloha atsy e. Aty amin'ity toerana ity ve? Hum. Azonao antoka ve ry Paoly fa aty amin'ity toerana ity tokoa no nitondrany azy a? Ka io izy tena no mitondra antsika aty ko. Sao dia mba misy hevitra apitaka ihany ny azy amin'izao zavatra ataony izao ka. Hum. Mangina aloha ianao ry Léa. Tokony nentina nanaraka antsika taty ihany ireny namanao miambina azy tany an-trano ireny fa sao dia misy fivadihan-javatra hafahafa tiako. Noro efa ilay nantsoiko an-telefaonina teo ka efa eny an-dalana mihitsy isika. Fa efa hitan'i Noro ve nefa aty e? Efa nazavaiko taminy teo ihany re ka tsy efa hitany ve e? Fa aiza ilay toerana Rafaely a? Hum? Somary mitsofoka manaraka amin'ity elakela-trano ity tsika. Eh! Moramora ihany fa aza mandeha maika ohatran'io a! Hum, andraso mihitsy aloha izaho ery aloha mihitsy ka. Eny tokoa e! Avelao izy aloha hilatsaka afovoany e! Izay! Dia atoroy anà fotsiny ny lalana. Iny ihany re e! Rehefa tonga ery aloha ery fotsiny no mivily. Tsy misy fantatro tokoa mantsy ny amin'ity lalana ity e! Fa miandry hirika kely fotsiny aho dia efa handositra an'ireto olona ireto. Andraso amin'izay hahazo mahalaladalaka ery amin'ny kihon-dalana ery. Hum, ka ny naman'lah zany izao no efa miandry azy ato? Ahin, efa ao tokoa ry zalahy ka. Dia izao zany no ataontsika rehefa tonga eo akaikin'ilay toerana isika e. Ary andraso amin'izay hatosika an'ity vehivavy ity dia iny ihany lasa. Ary miala any ary andehanako e. Iny! Iny fa lasa! Iny fa lasa nandositra! Sakano! Iny e! Iny re olona! Iny e! Enjero Paoly a! Haingana ianao! Tena tsy tratrako intsony iny ry Lia. Marina e! Fa inona koa ary ity ataonao ity? Mitamatama fotsiny eo ianao. Tsy naposy tokoa ny nanosehana anao teo a! Ssss! F'inona fotsiny koa no nataonao any aoriana any no tsy mijery an'izay zavatra kasainy atao e? Vao nahazo an'ity lalana malaladalaka ity ilay kary dia tafaporitsaka ihany marina. Dia atao ahoana indray izao no fomba hanenjehana an'iny? Lety e! Andraso aloha ho avy eo ianao re! Ny adala mantsy no mahita an'izany toerana nitondran'i Lala azy izany ko raha tsy mahatoky antsika iny azoko antoka fa hitady an'i Lala. Ee, afaka ihany iny aloha e. Iza no naiko gejagejaina sy ho faty mpatory an'lah eo? Hum, tsy mety kosa ka. Andraso aloha, tohizana ihany aloha ny dia. Izany hoe tsy maintsy miverina any amin'ilay trano misy an'i Lala. Rehefa ireto olona ireto mantsy no olon-dratsy dia antenaiko fa tena marina tokoa izay rehetra voalazan'i Lala. Tena vadiko izy fa tsy manafina izany. Tetika efa voaomana ny an'i Noro e. Izay olon-dratsy niaraka tamin'i Paoly sy ny namany. Ka nanosorany fotaka an'i Léa. Izay no marina e. Tsy maintsy miverina any amin'iny trano iny aho zao dia zao ihany e. Fa ahoana no mbola nahafahany nandositra ihany e? Ka efa izany lazainy eto aminao izany ry Nory a! Tokony nitondra olona ihany ianao raha izany ka. Zany efa niteny e! Olon-dratsy mantsy iny ka tena kinga tokoa ny amin'izany. Izay lesy no tena fahadisoana. Fa ahoana aloha izao no mba hatratrarana an'iny fa tena mandeha any mantsy ny fotoanako. Hum, dia aiza anefa no nalehany? Ka za mieritreritra hoe lasa any amin'ilay trano nitondran'izany vehivavy izany anazy angambany izy sa ialahy mantsy nanara-maso an'izay toerana rehetra nitondran'io kalo io azy izany tamin'ny fotoana nahitany azy ka sao dia tokony any no vonjentsika aloha e. Eny e, za koa mino fa tsy maintsy izay izao no ataony. Ka ndao lesy tonga dia vonjena any e. Fa ny fisamborana an'iny nga zao moramora tsony? Fa marina tokoa ve aloha hoe tediavin'ny polisy iny zalahy iny e? Taorian'ireny zava-niseho ireny dia ohatran'ny tsapa ihany izany. Tsy fantatra hoe iza no nampandre ny polisy. Satria koa mantsy izao tsy hatoky olona intsony izy ka. Ka iny vehivavy antsoiny hoe Laly iny sisa heveriny fa hilaza amin'ny marina. Za aza efa nandainga taminy hoe olon-dratsy mikasa hamono azy iny. Ka izay indrindra ange mantsy hoa e! Fa inona marina koa aloha no tena itediavan'izany olona izany azy tao e? Ny zavatra azo antoka fotsiny aloha dia hoe tena mahafantatra an'i Nedala iny kala iny e. Marina tokoa aloha izay e. Dia izay no hanomezako tsiny anao ry Paoly. Reny aho niteny fa hoe aleo izy entina any amin'ny polisy, tsy nety ianao. Nefa izay angamba no zavatra nety indrindra. Ny mahadiso an'izay fiheveranao izay dia izao, i Rafaely tsy mbola mahatadidy ka tsy fantany izay tombontsoany amin'i Ramarsely e. Fa ahoana aloha izy nitondra anareo taty izany e? Ka tsy fantatra intsony koa izao izay tena marina ry Nory a. Na tena mahatadidy marina izy na nanao izay hevitra handosirana anay fotsiny. Ka andao aloha vonjena ary amin'ilay trano izy e. Fa raha vao tratrantsika any iny dia manamarina izany fa tsy mbola miverina ny sainy. Izay angamba no tena marina e. Andao tokoa ary fa mandeha ihany ny lera e. Lala! Lala! Ody e! Toa tsy misy olona mihitsy ato izany. Fa aiza ary Lala? Lala? Mhm. Tena tsy ato izy. Ohatray. Fa maninona koa raha ny trano ato izany toa mikorontana ambony ambany any? Dia nankaiza koa Lala no tsy ato? Tena tsy azoko ihany koa hoe. Inona ary ny zavatra niseho teto? Otry! Ohatran'ny misy feo mikorovodrovoka koa nge avy ato izany e. Ohatran'ny hoe avy atsy ambadika itsy armoire iray lehibe itsy. An, andraso aloha e. Tsia. Fa, eny e, toa misy olona ato. Vonjeo ry se a! Aa, fa inona no ataonao ato e? Vonjeo e! Aa, andraso aloha aisako ity armoire ity ahafahana mamoaka anao ato fa toa tery ato koa ianao izany e. Mavesatra koa ny izany. Zay. Afaka ihany ianao. Misaotra betsaka ry se a. Mbola nanavotra afo androany indray se. An? Fa, fa ahoana izao e? Ary toa misy maratra be amin'ny tenanao. Fa naninona? An? Ny fanontaniako voalohany hoe iza ianao ary inona no ataonao ato an-tranon'i Lala ato? Ay tokoa moa tsy mbola nambarako tamin'ny se hatramin'izay fa Ramarisely ny anarako. An? Inona? Toa taitra indray se re vao nahare ny anarako e. Tsy hoe taitra aho fa tsy vao izao aho no nandre an'izany anaranao izany raha ny tena marina. Tokony tsy hahataitra ahy intsony tokoa nefa ohatran'ny nahafaly ahy ihany izao fahitako anao izao. Ramarisely. Ramarisely. Ianao tokoa ve izany olona izany? Ie, izany ny anarako. Ary mbola mamerina ny fisaorako an'i Se ihany aho, araka ny efa nataoko tamin'i Se teo fa tsy voavaliko ry Se ny vitan'i Se tamiko a. Fa ahoana e? Inona no tsy voavalinao? Ny soa nataon'i Se ahy e. Aa, ka tsy azoko mihitsy. Fa soa ve no nataoko anao e? Ah, tena tsy olon-dratsy tokoa Se fa tena olon'Andriamanitra ka. Ka olona tsara aho izany e? Eh, dia hivaly amin'ny taranaka fara aman-dimbin'i Se anie izao fihetsika tsara ataon'i Se amin'ny mpiara-belona amin'i Se izao. Hiara-marisely aho, tsy azoko mihitsy izany. Fa hono aho, tena tsy nanao ratsy anao tokoa ny aho izany e. Tsy naka an-keriny anao. Dry, fa inona izany zavatra ambaran'i Se ahy izany? Aa, izany no lazain'ny olona mantsy. Ary iny fa Eny e, na izaho aza tsy nino an'izany. Ny fangatahako amin'i Se farany dia mba ny hitondran'i Se ahy hody any an-tranoko aloha fa tena very aho. Aa, mialohan'izany nefa aloha dia tena betsaka dia betsaka tokoa ny tiako hanontaniana anao raha ianao tokoa no Ramarisily fa tsy mbola sandoka indray. Raha mbola misy zavatra tian'i Se ho fantatra, tsy tsara maka toerana azo antoka kokoa ve isika e? Any tsika miresaka fa tsy azoazoko eto. Ka tsy misy toerana azo antoka ankoatra ny ato an-tranoko indray ve Ramarisily a? Ato an-trano, adray, ato an-trano Lala moa no raha ny marina kokoa e. Maninona hoe ry Se? Eto ihany izany hoa fa dia efa vita e. Sady miandry an'i Lala tsika. Fa ahoana e? Hivadika amiko indray ve se sa... Fa mivadika amiko ahoana? Adray, azafady e, azafady fa tsy tadidiko mihitsy mivadika aminao ahoana ary aho? Fa tsy hamonjy ahy akory ny nahatongavan'i se tato amin'ity trano ity. Tena tsy azoko mihitsy. Fa ahoana ary izany? Marina mafy raha misy azoko mihitsy e. Ah, tena tsapa tokoa izao fa niova se. Dia noho ny vola ve no nahatonga an'i se hiova ohatran'izany? Noho ny tsy fananan'i se ve? Tsarovy nefa ry se fa tsy mitondra mankaiza anie izany e. Raha misy zavatra fantatro mantsy ny fiainako, angamba mba fantatro ihany izay zavatra lazaiko. Raha misy teny nanafotoana tamin'izay voalazako rehetra dia ialako tsiny aminao indrindra izany e. Fa sao dia tsy se ary aloha ity e? Aa, mahafantatra ihany angamba ianao io e, ary diso mahafantatra loatra aza. Aa, tsy mahafantatra an'i se aho, fa matoky an'i se fotsiny aho noho ny fahatsoran'i se sy ny vitan'i se tamiko. Nefa izao ohatran'ny tsapako fa mitady hivadika i seko, manjary miray tsikombakomba amin'ilay vehivavy iny ve? Fa vehivavy iza izany raha iza moa izy teo? Fa ilay olona nitondra ahy tato amin'ity trano ity e, iza no anarany lazain'i se teo? I Lala ve? Ie, izy tokoa. Fa maninona i Lala e? Dry, fa hadino se sahady ary ve ny nampijaliany an'i se ireny e? Mba tsy maty aza se. Ka i Lala ve izany e? Eny hoa! Zay no lazaiko fa nampiova olona ny vola ry se raha nanjary nanana fandraisana aminy indray se. Fa angaha akory tsy hoe vadiko i Lala ka? Aha! Maninona? Ka izany anie no nambarany tamiko e! Ary sao dia mba tsy salama saina kosa ary se ty? Izay ngamba no mahafehy ny zavatra rehetra ka raha sitrakao izany dia miangavy anao an-tanan-droa mihitsy aho e. Ampitamberina amiko izay zava-niseho marina momba ahy. Sy indrindra indrindra moa momba anao fa tena, eh, tena fanina marina e. Kofona tanteraka ka mety ho very saina fanindroany indray angamba raha izao no mitohy. Ka andao haingana isika se hiala tato ary e. Dia avy eo miresaka milamina raha mbola manana fotoana amin'izany. Fa tsy dia naninona ve aloha se tamin'ireny zavatra nihatra tamin'i se ireny e? Eh, ka efa nolazaiko anao fa tsy misy fantatro aho aminao izay zavatra nanjo ahy. Izany tokoa ve ry se? Ka raha tsy izany ve aho hirediredy ohatran'izao e? Tena nisy fiantraikany tamin'i se tokoa ny fampijaliana raha izany no izy. Hita amin'izao fa tena mbola tsy salama se. Ramarisily a, mba afaka milaza amiko izay tena anarako ve ianao sy ny tahatarako koa ihany koa? Aa, za tsy mahafantatra ny anaran'i se. Tsy mbola nanam-potoana niresahana an'izany mantsy tsika ange. Maninona tsara? Haingana be avokoa ny fisehoan-javatra tamin'iny hariva iny ka tsy nisy fotoana nifampiresahana momba an'izany ry se. Eh, dia raha azoko tsara, tsy mahafantatra koa izany ianao? Hum, se tsy niresaka tamiko izay momba an'i se mihitsy. Eh, dia ahoana fotsiny ara ny fankahalalàntsika raha izany no izy e? Dia andraso ary ho tantaraiko an'i se vetivety raha dia tena tsy tsaroan'i se tokoa e. Eh, marina izany, mino anao ary aho. Eh, Orsia! Orsia, andao eto haingana ah! Ah, tena tsy mandeha intsony aho izao tompoko fa tena efa hariva ny andro. Eh, efa andeha hanatitra posiposy mihitsy aho fa tsy afaka ny hitondra anao intsony ka. Ah, mba vonjeo re ary se ah, vonjeo re. Fa misy inona no andosiranao Misy e? manenjika aho ah. Ah, fa ahoana izany? Ah, miangavy an'i se mba hitondra ahy hiala eto amin'ity toerana ity haingana. Ka... Ah, ity e, ity misy valizy feno vola ato anatin'ity, omeko an'i se ity fa andao haingana fa reny ry zareo. Marina tokoa izany. Misy olona telo mihazakazaka ireny manatona aty ireny. Haingana nareo fa iry am-posiposy iry e, hejeo haingana e, ary aza amelana e, haingaka haingana e, haingana hoa, haingana! Tsy maintsy miafina ato amin'ity toerana ity tsika aloha ka. Azon'izay antoka ve fa tsy tazany ny nandehanantsika tato? Hum, tsy nahita antsika akory izy ireo ka. Ny posiposy intsony izao no tavela ary amin'ny arabe ary. Hay e! Fa hono hoa, inona ny antony anenjehan'izy ireo anao ka? Nataon-dry zareo takalon'aina ary izay a! Takalon'aina? Fa takalon'aina ahoana e? Nangatahany vola be ny zanako ho tambin'ny hamotsorany aminy. Izany ve? Rehefa nomena azy ny vola dia azony dia niova hevitra indray ry zareo. Dia nikasa hamono ahy mihitsy aza satria izaho hono nahafantatra ny endriky ny lehiben'ireo mpanao ratsy ireo. Tena loza izany. Izay mihitsy ve no tena marina e? Ka nisy fifanjevoana kely teo nahafahako nandositra niaraka tamin'ilay valizy anankiray misy vola nomeko an'ise teo e. Ary nankaiza ilay valizy izao? Ka le izy angaha aty e? Ha? Latsaka tary amin'ny fandosirantsika teo ary efa voarain-dry zareo. Le tsasaky ny vola anefa no any. Izany ve Ramarisily a? Dia very very izany ny vola? Eny e. Ny vola aloha iny tsy dia olana loatra fa afaka manome an'se indray aho. Zanako anie manankarena be. Ka mety izay koa izany no antony nakany an-keriny anao raha izany ko. Zava-doza ry se a. Aa, zao e. Raha izany, tsy afaka mijanona eto maharitra isika fa tsy maintsy ho hitan-dry zareo eto ihany ity lobolobo iafenantsika ity sy ianao amin'ny farany ka andraso eo aloha vetivety ka hanamarinako na efa lasa lavitra zareo na mbola miodiody any ivelany ihany koa. Eny ary se a. Aza mihetsiketsika eo ianao a. kely teo tokoa nefa se dia efa niroa tamin'ireo jiolahy no nitsena an'i se tamin'izany. Ka sady nanontany izay toerana nanafenan'i se ahy izy tamin'izany no nandaroka an'i se faran'izay tratry ny heriny mihitsy. Na dia hitako aza izany tsy afaka nanao n'inon'inona namonjena an'i se aho. Rehefa samy variana teo ry zareo dia afaka nandositra ihany aho ka niantso polisy teo amin'ny toerana akaiky no nataoko. Ny mahagaga dia rehefa niverina avy any aho niaraka tamin'ny polisy roalahy dia efa tsy nisy n'inon'inona intsony teo. Tsy teo intsony se ary tsy tratra teo intsony koa ireo jiolahy. Ka nentiny taiza ary aho e? Nisy taratasy kely ity latsaka teo hitako. Tsy sahako naseho amin'ny polisy izy ity. Fa inona iny e? Taratasy misy ny adiresin'i se angamba. Izany ve? Ie, dia ilay trano nifankahitantsika sy se teo izany e. Aha. Raha izany ange ny marina dia dia tranoko ve izany iny? Eny e, eny se a. Dia inona no nataonao tamin'izany ka? Ah, nandeha nijery an'i se tany amin'io toerana io aho vao omaly izany a, fa tsy nahita an'i se tao. Ilay vehivavy lehiben'ny mpanao ratsy io no efa tazako taty ivelany dia tsy sahy nitsofoka tao aho aloha, fa ny roa niverenako tao iny nahitan'i se ahy iny. Za efa tena nanahy mafy hoe maty se. Ka tsy azoko hoe inona moa izany ny antony nefenanao tao ambadiky ny armoara tao ka? Ka neveriko fa olon-dratsy se e, dia izay ny antony. Izay no zavatra niseho se a. Tena mbola maizina amiko aloha e. Ohatran'ny tadididiko izany fotsiny tokoa nitondra olona tamin'ny posiposy nitsoka mafy. Dia taiza foana se raha izany e? Ka izay mihitsy anie no tsy azoko e. Angamba izany tratran'ireo lehibe an'i Jolay any tokoa. Fa ahoana? Henoy indray ary aloha ny tantarako taorian'ny nahatsiarovako teny e. Dia izany sy izany no izy e. Ka mbola tediavin'izy ireo ary hatramin'izao tsika miteny izao. Dia ireo olona mpivady ireo izany no nitazona an'i se? Eny hoa. Ny antony nitazonany ahy dia noho ny tsy fahitana anao angambany. Oh ry se a! Ka zanako ange ireo e! Ah? Maninona tsara? Zanako i Léa. Tena tsy azoko marina e! Zanako hoa Léa. Tsy mandainga an'izany amin'i se aho. Ka inona ara ny antony nanagadrany ahy e? Asa, nihevitra an'i se ho olon-dratsy angamba izy. Ary taiza koa ary no nahitany an'i se e? Ah, Ramarisily a, tsy fantatro e. Izy ireo tsy mety milaza izay zava-niseho marina. Fa ahoana ary izany? Tena tsy azoko mihitsy. Aa, ka andao ary ry se handeha ho any aminy isika. Ah, ohatran'ny tsy mbola resinao lahatra ka. Fa ahoana ihany io se ty e? Ah, sao dia mba mandainga ary ianao io. Ah, sao dia mpikaraman'ilay Aspaoly ohatran'ny Noro indray ka manao izay fomba hitondrana ahy eo anatrehan'izy ireo fotsiny. Fa izy ireo ihany no tena olon-dratsy amin'izao tantara izao e. Tsy misy an'izany ry se a. Fa i se izany teo saika hitady an'io lala io. Eh, izay tokoa no anton-diako teo fa lazaiko anao. Soa ihany fa nihaona tamiko se raha izany no izy. Ka andao ry se a. Na izaho aza ange efa ela tokoa no tokony nandeha nody tany amin'izy ireo fa noho ny fitadiavako an'i se sy ny alaheloko an'i se manokana no antony nikarohako an'i se indray e. Izaho mantsy no nampidi-kizo an'i se. Fa ahoana aloha no tena azahoako antoka fa raha Marisely marina ianao? Omeo porofo aho aloha. Porofo inona no tadiavin'i se e? Asa, ny karatrao ohatra. Ah, ny karatro tsy aty fa andao ry se a, tsy olon-dratsy aho akory fa mahatokiso se. Dada! Ny zanako. Fa ahoana izao e? Inona no iarahan'i Dada amin'ity olon-dratsy ity e? Hita hoa! Fa olon-dratsy ahoana e? Tsy olon-dratsy izany io akory. Toa miaraka aminy indray ianao. Nefa tsy izy ve akory no lehibean'ny olona naka an-keriny anao ka nitady vola be tambiny taty aminay e? Hum, soa ihany aloha fa tratranay teo amin'ny toerana iny izy e. Ie, tsy hainay izay nahazo azy fa izy efa tsy nahatsiaro tena teo no noraisinay ko. Fa ahoana ry Dada? Inona no mbola iarahanao aminy any e? Olon-dratsy ange io e! Diso izany fiheveranareo izany rankizy a! Tsy olon-dratsy akory ity tovolahy ity fa izy no nanavotra ahy. Maninona? Raha tsy izy tokoa dia angamba tsy fantatra intsony e. Dia tsy afaka nihaona ohatr'izao intsony isika. Tsy misy azoko izay lazainao ry dada a! Eny ho'a e! Tamin'ny alina voalazany fa hanomezana azy ireo ny volony tokoa no niseho ny fifanjevoana e! Nanaraka ny toromarika nomen'ireo jiolahy izay ary nanome ny vola azy ireo ka teo amin'ny fotoana izay tokony hamotsorana anao no nisy ny fifanjevoana dia toa nifanenjehana tany ianao e! Fa inona tokoa no niseho e? Humm, na dia efa azony tokoa aza ny vola izay nomenareo azy dia tsy nanan-kevitra ny hamotsitra ahy sy hamela ahy ho velona ireo jiolahy ireo. Humm. Henoko niresaka an'izany ry zareo, ka tamin'izay no nisy hirika nahafahako nidify teo aminy ka namonjen'ilay zazalahy ity ahy. Ahoana tsara? Izany hoa, mpitarika posy sendra nandalo teo amin'io toerana io izy izany raha ny filazany, dia niangaviako hitondra handositra, izay no nahafahako. Humm. Taorian'izay dia nanaraka an'ilay fifanenjehana izay ary niafara tary amin'ilay toerana misy lobolobo tary e, ka tao no nahitanay an'io olona io, izay noverinay tokoa fa anisan'ny lehiben'ny dahalo naratra ny polisy ka taraiky teo amin'io toerana io e, ka dia nentinay nanaraka anay taty an-trano taty. Ary izay izany no tsy nahitan'ny polisy azy teo intsony? Hum. Taorian'ny nitondranareo azy izany ange vao tonga teo ny polisy e. Tsy izany mihitsy nefa ny zava-niseho fa nisy olona roa ireny nandaroka azy teo. Ary vao nanatona izay dia lasa ry zareo. Nilaza fa hoe polisy ka hisambotra an'ireo izay mbola nandositra. Tsy izy izany anaka fa anisan'ireo dahalo no nikasi-tanana azy. Izahay sy ny polisy tsy nahita n'inon'inona teo intsony ary le zalahy ity izany amin'izao dia milaza fa tsy mahatadidy an'izany rehetrarehetra izany. Hay ve ka izany no zava-nisy e? Nolazainy ihany ny zavatra nataonareo azy izay tsy tena tsy nety mihitsy. Ka zay ve ry dada nahafantatra an'izany a! Ka zay koa ange tsy nanao n'inon'inona azy akory e! Tsy nakasi-tanana azy mihitsy zay. Nambananareo tamin'ny basy izy izany satria noeritreretinareo fa isan'ireo jiolahy. Basy kilalao ange ity ry dada e! Na ty anà ty na ny an'i Noro dia samy basin-jaza tokoa e! Nentinay nampitahorana ny jiolahy. Ka raha tena jiolahy tokoa ve izy tsy hahafantatra fa tsy basy ny anareo? Hum! Fa efa tafaverina soamantsara aloha dada dia efa afaka ny tebitebiko e! Tena nitomany foana ange ary dada e! Nalahelo anao tokoa. Ary efa tena ratsy mihitsy aza ny eritreritro. Eny anaka, na izaho koa aza faly mahita anareo izao. Fa na izany aza ny tena jiolahy dia tsy mbola tratra akory fa mbola miriorio any amin'izao fotoana izao. Ary nambaran'ilay zazalahy ity fa nihaona taminy izy izany. Marina tokoa izany e! Dia ahoana aloha no fomba atao hanatratrarana azy e? Ny vola aloha izany iny aloha efa tsy misy hevitra intsony e! Mbola mikaroka fatratra ry zareo amin'izao fotoana izao, ary indrindra ihany koa fa mitady izay misy an'ilay zalahy ity angamba. Marina izany. Tena mifona re izahay ry se a! Tsy nahafantatra mihitsy izahay ka izany no anton'ireny e! Mazava amiko izao izao fa tsy olon-dratsy aho e! Fa tsy mbola fantatro foana hoe iza marina moa ny anarako. Ka mba misy aminareo ve milaza ny mombamomba ahy, an? Allô? Ahoana lesy Noro e? Le vehivavy nambaran'i Lana iny no tazan'lah miditra ao amin'io trano io? Hay ve? Ka izy lesy efa tonga aty amin'izao fotoana izao an. Eny hoa! Efa aty ihany koa dada ka! Mbola tantara lava be ny amin'izany fa izao e! Io vehivavy io dia isan'ireo jiolahy naka an-keriny an'i rafozako letsy e! Ka miantsoa ialahy polisy haingana izao dia izao an! Eny hoa! Efa voamarina lesy ny amin'izany a! Haingana lahy e! Efa tafiditra ao anaty vovo izy izany ko! Fa ahoana hono izany ry se a? Hum, angamba le vehivavy lehibe an'ireo mpaka an-keriny izany ny tazan'i Noro nitsofoka tao amin'izany trano izany e. Tranon'le zalahy ity izany, ary tena miandry an'i se ao izy. Ka nisandoka ho vadiko ihany koa izy izany raha izany ko. Nanararaotra ny fahaverezan-tsaiko raha izany no izy. Namako ihany tokoa izy nefa nanararaotra ny fitokisako azy Lala e. Hum, Lala, tena tsy vanona ndry. Hay ka nisy an'izany fikasan-dratsy izany tao anatin-dry hatramin'izay. Aleo ho tratra ary higadra any. Asa aloha ny anareo ny olana voavaha ihany fa ny fitadidiako hatramin'izao ange dia tsy mbola tafaverina amiko foana e. Iza ary aho? Kara-panondro maro no nandalo teo ambany masoko ka tsy fantatro intsony hoe tsy fantatro marina e, iza aho? Hum? Ireny karatra maro nasehon'i Noro tamin'i Seriny dia. Nentina nandrebirebe nasain'se fotsiny e. Zany ve? Hum, nataonay mba ilazan'ny se aminay ny marina. Voatery tsy maintsy nanao an'izay fomba rehetra eh, mihitsy mantsy izay mba hampitenenana an'i se rehefa nahatsapa fa very ny fitadian'i se vokatry ny dariko izay nahazo an'i se. Zany tokoa ve? Eny hoa, se ve tsy mijery e? Zavatra kara-panondro sandoka avokoa ange ireny e. Na dia ny laharana aminy aza tsy mitombina mihitsy. Efa nodoranay moa izy ireny e. Te ahoana ary izany? I Lala koa ne nampiseho taratasy ahy e. Hum. Ary hita amin'izany fa Doara no anarako. Ha! Aiza ilay taratasy? Andraso anie, mbola voatahiry aty ka. Ka izay no mety ho marina raha ny fandinihako azy. Taratasy avy ao an-tranon'i Se ihany tokoa ihany izany. Fa aiza izao ilay izy? Andraso anie, ity ilay izy. Hum, mety marina ity ry se a. Nefa raha tsy mandry ny sain'i se dia amarino ihany aloha e. Doara. Hein, Doara izany ny anaran'i se? Doara? Dia inona hono lesy ny tena marina amin'ny tantaran'ny lahy tany aloha tany ry Doara mpitarika posy? Hum, mety ho tadidin'ny lahy ihany ve? Nifarana teo àry ilay tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Iza ary aho? Ireo nanome aina ny tantara, Yolo sy Liva, niaraka tamin'i Faly, Régis, Bruno ary Hervé. Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa.